Alléluia. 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 Misaotra an'Andriamanitra ary mbola afahantsika miverina eto indray androany a. Anatin'izao fotoam-bavaka izao ary niniana sakantsakana dia izay misaotra anareo satria mbola indreo indray nareo tonga eto. Tapaka moa ilay teo a. Izay tsy antony avy aty aminay velively fa antony avy amin'ny Facebook. Izy mihitsy nanapaka ny fandaharantsika teo a. Tsy maninona anefa izany. Tsika eto foana ary Fandalana azo notapahana ry havana malala ny live-tsika azo tapahana fa ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra aza avela ho tapaka ary aza avelanao ho voasembatsembana ny zavatra tahaka an'izany satria ny tanjon'ny devoly dia izany mihitsy ry havana hahatonga antsika tsy hanana fifandraisana amin'Andriamanitra tonga antsika ho voahelingelina manangoly hatrany amin'ny zavatra faran'izay kely ka hatramin'ny zavatra izay azony atao mihitsy ny satana manakatsakana Ary dia niara-nahita isika rehetra teo fa tsy ao tsy ao anaty ao dia tapaka, betsaka ny tsy nahita intsony, nisy ihany ny nahita, misy ny efa tsy mahita fa tsara ny namerenana azy mba ahafahantsika rehetra miara-mahita ao anatin'izao fotoam-bavaka izao dia sambatra isika mbola tonga eto androany ary atao fifaliana ho anao indray ny tafaverina eto an na dia nisy aza ny sakantsakana dia isaorantsika Andriamanitra Satria Andriamanitra koa dia tsy mipetraka fotsiny ao anatin'izany an, fa hitany ny fontsika mangetaheta, hitany tsika mitady Azy ry havana malala, ary dia rehefa mitady Azy tsika dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, izay rehetra mitady an dia hahita, ary Izy mihitsy no hiseho amintsika amin'ny alalan'izao fandaharana izao an. Ndao tsika hivavaka aloha ety am-pandohana indray, dia tsika ambavaka mihitsy ny fotoam-bavaka androany. Hivavaka tsika androany hoe Jesosy o, homba anay Ianao, izay mangetaheta Jesosy an, n'inona mety hevi-petsin'i Satana, Afaka manao délivrance mihitsy tsika aty am-pandohana dia n'inona mety karazana sakantsakana tian'ny devoly atao anatin'izao fandaharana izao dia ndao roahantsika amin'ny anaran'i Jesosy izany amin'ity androany ity. Ny fanahy osa sy ny fanahy ratsy rehetra izay mitondra fanelingelenana sy mitondra fanapatapahana ao anatin'izao fandaharana izao satria fantatray fa ny tanjon'ny devoly ao anatin'izany dia ny mahatonga mahatonga olona tsy hahita ity fandaharana ity ary mahatonga ny olona mbola hijanona foana any anatin'ny fahotana sy ny filalaovan-dratsy any na dia olona efa tokony ho vangian'Andriamanitra aza. Dia izany no tsy mahafaly ny devoly nanomboka tamin'ny fandaharana omaly. Dia tsy faly Satana ry havana malala satria dia tena nanitsakitsaka azy mihitsy ny fandaharantsika teto hatramin'ny omaly. Dia androany tsika andao tsika hivavaka. Tsika ao anatin'ny groupe d'intercession a. Angatahantsika hitondra am-bavaka amin'izao fotoana izao a. Ny fotoana am-bavakantsika eto androany ho tanteraka soamatsara, tsy hisy sakantsakana, tsy ho tapatapaka intsony a, mandra-pahatonga ny fahataperan'izao sabata izao. Jesosy a, andreto izay tonga eto anatrehanao amin'izao fotoana izao, Jehovah Andriamanitra. Androany izay dia efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana, Jesosy, hanitsakitsaka ny herin'ny maizina sy ny herin'ny devoly satana izay mitondra fanakatsakanana sy fanapatapahana an'izao fandaharana izao, izay fantatray fa tsy faly ny devoly, Jesosy malala, satria voahitsakitsaka eto foana ny anarany, mihozongozona eto foana ny seza fiandrianan'i satana. Jesosy eo androany izay dia mandroaka, mandidy, mamatopatotra. An'i Losifera sy ny forongony sy ny miaramilany rehetra mihitsy izay mitetika hikitikitika an'izao fandaharanay izao, mahatonga anay tsy hanana fifantohana, mahatonga anay mety hiodikodina ny sainay, Jehovah Andriamanitra, androany dia didiana sy potehina sy roahina amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy Tompon'ny Sabata mihitsy ny fanahy ratsy izay mitondra fanelingelenana anatin'izao fotoam-bavaka izao. Fa n'iza n'iza olona tonga eto androany dia manana anjara ho an'izany olona izany Andriamanitra. Manana anjara kasika ho an'izany olona izany Andriamanitra. Androany tsy azon'ny devoly itsabahana izao fotoana izao. Tsy azony kitihana. Fantatray fa raha ny sitrapon'ny devoly dia tsy hisy mihitsy izao fandaharana izao satria tsy mahafaly azy izao. Fa na faly ny devoly na tsy faly, ny fandaharana tsy maintsy misy, ny fotoam-bavaka tsy maintsy misy, ary izahay tsy maintsy mivavaka, izahay tsy maintsy mifandray amin'Andriamanitra ao anatin'ity fotoana ity. Voninahitra Jesosy ho anao irery ihany. Ianao no omenay voninahitra eto. Ianao no derainay eto Jehovah Andriamanitra. Dia fantatray Jesosy fa hiasa Ianao ao anatin'izao fotoana izao ary tsy hisy zavatra ho voasembatsembana eto Jesosy noho ny anaranao mahery, noho ny anaranao masina, noho ny anaranao mahagaga. Misaotra Jehovah Andriamanitra ô. Haleloia. Amen. Aleloia. Ataontsika ihany ity hira ity androany an. Ataontsika androany hiverina hiteny eo amin'i Jesosy hoe hitoetra eo anilanao izay Jesosy an. Hiverina ao anatina fifantohana isika rehetra rehetra androany. Aza avelanao ho voasembatsembana mihitsy ny sainao amin'ity androany ity. Fa misy Andriamanitra mamangy anao eto. Vao mainka tsika hiteny androany hoe izay hitoetra eo anilanao Jesosy. Aleloia. Na faly ny devoly na tsy faly, tsy mahafaly ny devoly izany, fa mahafaly an'Andriamanitra izany. Dia ataontsika izany androany. Aleloia. Hitoetra eo anilanao. Samiantsika rehetra androany no faniriako izao. No faniriako izao. Aleloia. Tompo ô ny ao anatiko ao. Tompo ô ny ao anatiko ao. Maniry mafy Anao Jesosy ô. Hiverina tanteraka ao anatin'ny fifantohantsika amin'izao fotoana izao. Hiverina tanteraka eo am-potry ny hazo fijaliantsika amin'ity androany ity. Ianao ilay mahasambatra. Ianao ilay mahasambatra. Ianao ilay tena tia. Ianao ilay tena tia. Tompo ô. Tompo ô. Ianao ilay tokan'ny fiainako. Ianao ilay tokan'ny fiainako. Ianao tsy mahafoy ahy. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Tokin'ny foko ianao sady fitarainako foana Jesosy ô. Tokin'ny foko. Fitarainako. Eo anilanao. Eo anilanao. Eo no mahatsara. Eo no mahatsara. Ianao ilay tokan'ny fiainako. Ianao tsy mahafoy ahy. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Tokin'ny foko fitarainako. Toky ny foko, fitarainako. Eo anilanao Tompo. Eo anilanao Tompo. Eo no mahatsara. Hitoetra eo anilanao aho. Hitoetra eo anilanao. Faniriako izao Jesosy ô. No faniriako izao. Tompo ny ao anatiko ao. Tompo ny ao anatiko ao. Maniry mafy Anao. Maniry mafy Anao. Ianao ilay mahasambatra. Ianao ilay mahasambatra. Haleloia. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Toky ny foko, fitarainako. Eo anilanao. Eo anilanao Tompo, eo no mahatsara ahy. Ianao ilay tokan'ny fiainako. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Toky ny foko, fitarainako. Toky ny foko, fitarainako. Eo anilanao Tompo, eo no mahatsara ahy. Ianao ilay tokan'ny fiainako. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Toky ny foko, fitarainako. Toky ny foko, fitarainako. Eo anilanao Tompo, eo no mahatsara ahy. Ianao ilay tokan'ny fiainako. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Toky ny foko, fitarainako. Eo anilanao Tompo, eo no mahatsara ahy. Eo anilanao Tompo, eo no mahatsara ahy. Eo anilanao Tompo, eo no mahatsara ahy. Alléluia. Mahatsara antsika ry havana. Za ry havana rehefa mijery ny fiainako aho dia izany foana ny teniko hoe Jesosy a tena mahatsara ahy eo aminao. Ary za mino fa raha nila an'izany ianao androany ry havana malala dia tsy hoe miteny an'izany fotsiny ianao hoe mahatsara anah Jesosy fa tena iainanao izany. Betsaka ange ry havana ny olona miteny e. Betsaka ny olona miteny hoe Jesosy a sambatra aho manana anao. Mahatsara ahy ny miaraka aminao. Fa ny tena marina ry havana rehefa tena jerena akaiky, tsy izany ny marina. Tsy izany ny marina. Fa ohatra mba tenenin'ny olona rehetra fotsiny izany dia mba miteny koa izy ry havana. Fa izay ry havana malala raha miteny an'izany, Jesosy mahita. Jesosy tena mahalala hatrany amin'ny miafina indrindra any, hatrany amin'ny zavatra tsy hitan'ny olona rehetra rehetra fa hitan'Andriamanitra ry havana. Fa sambatra izay ry havana malala. Ohatran'ny isaky mijery ny fiainako aho, isaky mijery ny fiainanay mianakavy kely aho, za mino fa ianao koa ohatr'izany. Dia tsy mahita afa-tsy fahatsaran'Andriamanitra ry havana. Voadidina. Voadidina fahatsaran'Andriamanitra. Voadidina fahasoavana. Alléluia. Ohatran'ny renao mihitsy hoe tsy manam-panahiana niniana izany ianao. Ohatran'ny hitanao mihitsy ry havana malala hoe Tsy ohatry ny olona rehetra ianao. Ny zavatra iainana ohatry ny mitovy. Fa tena misy zavatra ny anatinao any tsy itovianao amin'ny olona rehetra mihitsy ry havana. Mahatsapa zavatra ianao. Fa tsy hitanao izay tenenana azy amin'ny olona. Dia tenenin'ny olona fotsiny ianao hoe Ohatry ny tery be sy mijaly ianao mivavaka dia aleonao mangina fotsiny ry havana malala. Aleo mangina fotsiny satria Tsy hitanao rahateo izay ho tenenina. Ahoana ny fomba hanazavako amin'ireto olona ireto fa sambatra aho? Ahoana ny fomba hitenenako amin'ireto olona ireto ny zavatra ato anatiko ato? Tsy haiko ny milaza an'izany fa iainako fotsiny ilay izy. Ry havana, za mino fa ianao io ohatr'izany koa. Ary za mino fa mahatonga anao hanompo an'Andriamanitra ry havana malala dia satria tsapanao izany. Tsapanao izany. Ny toerana eo anilan'Andriamanitra foana ry havana. Dia teneno hoe Jesosy aho sambatra manana anao. Tokan'ny fiainako ianao. Fitarainako ianao. Raha misy olona tena mahatsapa mihitsy hoe tsy manana an'iza n'iza itarainana. Sarotra koa ny mitaraina aman'olona amin'izao ry havana. Tsisy n'iza n'iza azonao itenenana izany intsony. Samy miatrika ny fiainany, samy mandeha amin'ny fiainany, samy mijery ny azy. Fa ianao androany, misy anankiray afaka tena mijery manokana anao mihitsy. Afaka tena mandray an-tanana anao mihitsy. Tsy voafetra mihitsy ny fotoana mandray andraisany anao. Fa na adiny firy ianao na adiny firy, na rahoviana na rahoviana, dia afaka mandray anao izy. Tsy misy rendez-vous. Tsy hoe sur rendez-vous ry havana malala. Hoe hitady an'i Jesosy ianao dia tena maka rendez-vous ianao hoe rahoviana Jesosy mba afaka tonga eo aminao. Dia manao ny programme aloha Jesosy hoe amin'ny alina ianao vao afaka tonga eto fa alohan'izay za mbola occupé. Tsy ry havana. Fa amin'ny fotoana rehetra. Eo Jesosy. Afaka mijery anao foana izy. Manadihady ny momba anao. Mijery hatramin'ny lafiny kely indrindra aminao. Haleloia. Ny an'ilay vehivavy manano-tena ry havana. Hitan'Andriamanitra hatrany anatin'ny tavoara hoe mbola misy ve ato sa tsisy intsony. Tsy anjaran'ilay vehivavy no nieritreritra an'izany. Ny ataon'ilay vehivavy dia mandraraka, dia manao koba dia mihinana, manao koba dia mihinana, manao koba mihinana. Fa anjaran'Andriamanitra no mandrara maso an'io. Lany ve? Mbola misy ve? Sao dia lany ilay koba? Sao dia lany ilay diloilo? Zany ny zanak'Andriamanitra ry havana. Ny fiainanao tsy anao. Ny momba anao tsy anao. Fa an'Andriamanitra ny momba anao. Fa ny zavatra ataonao androany dia izao. Ataontsika hiteny amin'Andriamanitra hoe Jesosy ah. Za tia anao ahako. Za tena tia anao aho Jesosy. Haleloia. Teneno androany hoe Jesosy malala za tia anao amin'ny foko rehetra. Tia anao amin'ny foko rehetra aho. Tiako loatra, tiako loatra ny fitiavanao. Ry Jesosy. Ry Jesosy. Mamy loatra. Mamy loatra ny eo anilanao. Lavitry ny ahiahy. Ravoravo ny fanahy. Ravoravo ny fanahy. Tena ampy ho ahy tokoa ny fahasoavana. Tena soa, tsara loatra e fitantananao. Fiainanay. Ny fiainanay matoa nivoatra e dia notahianao. Na ny sedra mahamay, nenjehina azy indraindray, dia tsy lavo fa nijoro, ianao no niady ho anay. Tsika rehetra. Ka mbola toky anao, hifikitra aminao, tsy misy mahavita anay afa-tsy anao ry Jesosy. Ny velirano izay ataonay aminao, tsy hivadika aminao zahay mandrakizay doria. fitiavanao Ry Jeso mamy loatra ho ahy ny eo anilanao Lavitry ny ahiahy Ravoravo ny fanahy Tena ampy ho ahy tokoa ny fahasoavanao Tena soa, tsara loatra e ny fitantananao Ny fiainanay matoa mivoatra e dia notahianao Na ny sedra mahamay, nenjehina azy indraindray Dia tsy lavo fa nijoro, ianao no niato anay Ka mbola toky anao, hifikitra aminao Tsy misy mahavita anay afa-tsy Anao ry Jeso ty Ny velirano izay ataonay aminao Tsy hivadika aminao zahay mandrakizay doria Ka mbola toky anao Hifikitra aminao. Hifikitra aminao Tsy misy mahavita anay afa-tsy Anao i Jeso ty Ny velirano izay ataonay aminao Tsy hivadika aminao Tsy izahay Jesosy. hivadika aminao izahay mandrakizay doria. Alléluia. Ataovy toy ny vavakao izany ry havana malala. Tsisy nina valinao an'i Jesosy ary tsisy nina ho ahafahanao mamaly ny namonjen'Andriamanitra anao. Tsy voavalinao amin'ny ninin izany. Fa ny minimum indrindra no azonao atao androany. Dia ianao miteny amin'i Jesosy hoe za Jesosy tsy hivadika aminao aho. Za Jesosy aho. Hanompo anao foana ahako. Za Jesosy a, ataoko lohalarana eo amin'ny fiainako ianao. Za Jesosy a, tsy jereko n'iza n'iza ny fanompoako anao. N'inon'inona zavatra mety mbola hahazo ahy. Za Jesosy a, tia anao foana ahako. Izany ange ry havana malala mba azontsika atao an'i Jesosy e. Na hanome vola be an'i Jesosy ianao, Na hanao inona ianao, tsy voavidinao amin'izany. Tsy voavalinao mandrakizay ny zavatra nataony anao ry havana. Fa mahafaly an'Andriamanitra kosa anefa. Raha tsika rehetrarehetra androany samy hiteny hoe Jesosy aza matahotra ianao. Aza matahotra ianao fa za eto foana aho. Za eto foana. Ary tsy androany ihany ry havana fa isan'andro isan'andro. Isan'andro isan'andro dia tian'Andriamanitra ianao raha mba hiteny an'izany. Mahafaly an'Andriamanitra ny maheno anao hiteny an'izany. Aza matahotra ianao hoe za Jesosy ohatran'ny tsy sahy manao voady aminao izany aho. Ohatran'ny tsy vitako izany Andriamanitra. Ka ianao tsy hahavita an'izany ry havana. Ianao ry havana tsy hahavita n'inon'inona e. Fa Andriamanitra no hahavita n'inon'inona. Andriamanitra no manao ny zavatra rehetra fa tsy ianao. Rehefa manana hetaheta ianao, ianao ange ry havana tsy mahay na dia mamonjy ny tenanao, tsy vitanao e. Fa na dia ny fahatongavanao ao amin'i Jesosy aza mbola Izy no niantso anao, mbola ny tanany no nitondra anao. Ny fanahiny no mbola namangy anao. Tsy nahavita nanatona an'Andriamanitra isika rehetra rehetra ireto. Ny momba an'Andriamanitra rehetra ry havana, toherin'ny nofontsika daholo. Tsy mahafinaritra ny nofontsika rehefa zavatra mahakasika an'Andriamanitra. Tsy mety amin'ny nofontsika na dia ny hitsahatra amin'izao andro sabata izao aza. Tsy mahafinaritra antsika ry havana raha ny nofontsika. Fa ny fanahin'Andriamanitra no namangy antsika. Dia nanosika antsika, dia nandresy lahatra antsika ry havana malala. Dia hatongavantsika eto androany. Ary raha hiteny an'izany hira izany ianao androany hoe Jesosy a, Velirano ny ataoko aminao. Za tsy hivadika. Dia Jesosy koa andrano miteny aminao hoe aza matahotra ianao fa za koa homba anao. Alléluia. Za koa homba anao. Ry havana. Tia anao Jesosy ry havana malala. Na dia maro azy ireo fitsapana, na dia misy azy ireo fisedrana, tsy maninona fa any am-parany any izany rehetra izany ho fifaliana ihany. Na dia misy azy ireo fahoriana, na mandalo ady sy fijaliana, tsy maninona f'izany rehetra izany, Jesosy no miady ho ahy hatrany. Tsika rehetra. Jesosy ihany, Jesosy hatrany. Tsy ho foana ny fanantenako fa eo ianao. Mihaino ireo fitarainako, mampahery ahy mba hiadanako. Jesosy vatolampy heriko. Na dia be azy ireo fahavalo, no mikendry maniry aho lavo. Tsy maninona fa eo ny tananao, zay mampijoro ahy sy mampandresy indray. Na dia misy azy ireo mpanaratsy, ireo maneso sy mpandrapiraty, tsy maninona tsy ataoko sakana, f'izao hanompo anao ny fiainako efa anao. Jesosy ihany, Jesosy hatrany. Tsy ho foana ny fanantenako fa eo ianao. Mihaino ireo fitarainako, mampahery ahy mba hiadanako. Jesosy vatolampy heriko. Jesosy ihany, Jesosy hatrany. Jesosy hatrany. Tsy ho foana ny fanantenako fa eo ianao. Mihaino ireo fitarainako, mampahery ahy mba hiadanako. Jesosy vatolampy heriko. Jesosy ihany, Jesosy hatrany. Mihaino ireo fitarainako, mampahery ahy mba hiadanako. Jesosy vatolampy heriko. Mihaino ireo fitarainako, mampahery ahy mba hiadanako. Jesosy vatolampy heriko. Vatolampy heriko. Aleloia. Amen Jesosy a. Tena mihaino anay tokoa ianao Jesosy a. Mihaino fitarainanay foana. Tsy leo anay. Manome anay hery isan'andro isan'andro ianao. Marina Jesosy ny tenin'i Davida fa mampandry anay amin'ny ahi-maitso ianao. Ahi-maitso isan'andro ny andrinay. Satria ianao no manome anay an'izany. Avy any an-danitra izany Jesosy. Eto amin'ity tany ity, tsy ahitanay an'izany intsony. Fa any an-danitra any Jesosy ah. Mbola manana ahi-maitso omena anay ianao. Isan'andro isan'andro. Haleloia. Misaotra anao zay satria tsapanay foana Jesosy a fa miavaka tokoa zay manana anao. Afa-po zay miaraka aminao. Zary lasa manana fahononan-teny mahafaly anay ny fiainanay satria izay manana anao tsotra izao fotsiny. Lasa hainay ny miaina eto satria izay manana anao Jesosy. Antsika ry havana androany hametraka ny fiainantsika indray tsika eo am-pelatanan'Andriamanitra. Antsika androany hiteny hoe Jesosy ah, ianao mahalala izay mahasoa ahy. Haleloia. Dia apetrakitsika eo am-pelatanan'Andriamanitra indray izany fiainantsika izany androany. Dia tenintsika hoe Ianao ny fiainako. Very aho raha tsisy anao Jesosy. Very aho raha tsisy anao Jesosy malala. Haleloia. Fa ianao ny fiainako. Samy itsika rehetra androany. Mametraka ny fiainantsika. Eo am-pelatanan'Andriamanitra ao anatin'ity hira ity. Tompo ianao no fiainako. Very ara lavitra anao. Very ara lavitra anao. Ianao no antony avelomako. Tsisy ara tsisy anao. Tsisy ara tsisy anao. Tompo ianao no fiainako. Very ara lavitra anao. Ianao ny antony avelomako. Ianao no antony avelomako. Tsisy ara tsisy anao. Tsika rehetra. Ho am-pelatananao ny aiko. Ho am-pelatananao. Fantatrao Jesosy ô ny fiainako. Am-pelatananao ny aiko, am-pelatananao izay momba ahy. Fantatrao Jesosy ô izay mahasoa. Fantatrao, fantatrao, fantatrao Jesosy ô ny fiainako. Tsy haiko fa fantatrao Jesosy ô izay mahasoa. Tompo ô, Ianao no fiainako, very lavitra anao. Alléluia. Hiady ho anao anie Jesosy ry havana malala. Mahafantatra ny fiainanao Izy. Na dia tsy miteny akory aza ianao dia fantany avokoa ry havana. Hiady ho anao anie Jesosy. Tsy hamelanao irery anie Jesosy ry havana malala. Efa voasoratra any an-danitra ny fandresenao anao. Haleloia. Ny anjaranao androany dia midera azy. Ny anjaranao amin'ity androany ity dia ny manao fitoerana ho azy. Fa anjaran'Andriamanitra miady ho anao. Anjaran'Andriamanitra no hampandresy anao. Ary ny fandresena ho anao tsy androany vao soratana. Tsy hoe tonga eto ianao androany dia izay Andriamanitra vao manoratra haingana hoe izao no omeko an'ity zanako ity. Fa efa voasoratra efa ela. Mbola tsy nisy koa ianao dia efa voasoratra ny fandresena ho anao ry havana malala. Fa niandry anao. Miandry anao haka an'ilay izy ange Andriamanitra e. Miandry anao hiteny amin'izay hoe Andriamanitra omeo ahy amin'izay ilay izy fa ilaiko. Dia ny hakanao an'izany dia ny fideranao azy. Ry havana malala, atolory an'Andriamanitra miaraka amin'ny adinao ny tenanao. Aza ny adinao fotsiny no asandratrao an'Andriamanitra ry havana. Ho raisiny ihany iny. Fa mila anao eo mihitsy Andriamanitra hanome anao ny fandresena koa. Fa sady atolory an'Andriamanitra ny adinao, no atolory azy koa ny tenanao, ny momba anao rehetrarehetra, omeo azy. Dia tsy hisalasala Andriamanitra hampidina aminao. Hiteny aminao hoe. Ty amin'izay ary ny fandresena fomeko anao. Satria ianao eto, aleloia. Hiady ho anao anie Jesosy. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny fiderana dia ataontsika ity raha mahafinaritra ity an. Ilay tenintsika androany hoe tiako loatra Jesosy ny eo anilanao an. Anjarako androany ny midera anao fa ny ady an dia efa anao. Aleloia. Tsika fotsika rehetra izany izany androany. Aleloia. Efa voasoratra ho anao ny fandresena ry havana. Natao anao izany. Tiako loatra ny anilanao. Raha eo ianao tsy hanan-tahotra. Raha eo ianao tsy hanan-tahotra. Lalanao no izorako, haleloia. Lalanao no izorako. Androso. Androso tsy aminay tokoa. Tiako loatra ny anilanao. Raha eo ianao tsy hanan-tahotra, Jesosy ah. Eo ianao tsy hanan-tahotra. Anjarako. Androso tsy aminay ah. Androso tsy aminay ahy toko. Mandravona ireo kitoantoana. Mandravona ireo mikitoantoana. Mampientratra ireo havoana. Manao lalana ho aiana. Manisy varavarana. Manisy varavarana. Mivoaka tsisy arindrina. Ho ahy ny tananao ry Ray. Anjarako ny midera anao. Manandrapeo. Manandrapeo mankalaza anao. Mihorakoram-pifaliana. Mpandresy ao aminao. Mpandresy ao aminao. Iraiko mafy ny anaranao. Tanisaiko. Tanisaiko ny hatsaranao. Fandresena. Fandresena. Faniary. Faniary anao. Tiako loatra ny anilanao. Tiako loatra ny anilanao. Na eo ianao izaho tsy hanan-tahotra. Eo ianao tsy hanan-tahotra. Lalanao no izorako. Lalanao no izorako. Androso tsy aminay Androso tsy ahy. aminay ahy toko. Mandravona. Mandravona ireo mikitoto. Mampientratra ireo havoana. Manao lalana ho aiana. Manisy varavarana. Mivoaka tsisy arindrina. Ho ahy ny tananao ry Ray. Anjarako ny midera anao. Manandrapeo mankalaza anao. Mihorakoram-pifaliana. Mpandresy. Mpandresy ao aminao. Iraiko mafy ny anaranao. Tanisaiko ny hatsaranao. Fandresena efa nomenao. Fa ny ady dia anao. Anjarako ny midera anao. Manandrapeo. Manandrapeo mankalaza anao. Mihorakoram-pifaliana. Mihorakoram-pifaliana. Fa satria mpandresy. Mpandresy ao aminao. Iraiko mafy ny anaranao. Tanisaiko. Tanisaiko ny hatsaranao. Fandresena efa nomenao. Fa ny ady dia anao. Fa ny ady dia anao. Haleloia. Haleloia. Fandresena efa nomenao a. Fa ny ady dia anao. Haleloia. Le ady efa noraisin'Andriamanitra dia natakalony fandresena. Tsara ange zany ry havana e. Tsara ange Jesosy ry havana malala. Iza ny hanao anao an'izany? Iza ry havana ny hanao antsika an'izany? Ry havana malala. Mindram-bola aman'olona ary tsika mbola mbola mila zanany ry havana. Andriamanitra ry havana malala. Tsy izy no tsy noho izy no nahatonga an'ilay ady fa noho itsika ihany. Ny alehantsika ihany no mahasolafaka ny diantsika. Fa hozy Andriamanitra hoe taty ilay ady. Dia atakaloko. Takalo takalo. Alléluia. Dia atakalon'Andriamanitra inona ilay izy? Atakalon'ny fandresena ry havana. Tsara ange Jesosy ry havana malala. Ry havana tena tena ny foko rehetra mihitsy ny any itenenako. Itenenako hoe tsy mahita ohatranao aho Andriamanitra. Tena tsy mahita ako. Alléluia. Ny Baiboly ry havana rehefa jerentsika dia 100% anaty Baiboly a dia fitiavana. Fitiavana ny tena base-n'io Baiboly io. Ny devoly no mahita an'io hoe fampijaliana sy fampahoriana satria mampijaly azy mihitsy io. Ary izy no ampijaliany. Rehefa mahita teny ma teny mampijaly ao anaty Baiboly ianao dia tsy natao ho anao fa natao ho an'ny devoly. Dia rariny ny devoly raha mandrafy an'Andriamanitra. Dia miteny amin'ny olona fa Andriamanitra masiaka, Andriamanitra Andriamanitra tena masiaka amintsika ry havana. Fa tsy masiaka amintsika Andriamanitra fa masiaka amin'ny devoly Andriamanitra ry havana. Dia izany no mahatonga mahatonga ny olona lasa koa ny devoly, lasa koa ny olona ry havana. Manaraka ny fisainan'ny devoly dia miteny hoe ah nareo ah manana Andriamanitra, Andriamanitra ary masiaka be. Tsy ry havana malala. Ny 100%-n'ny Baiboly ange ry havana e. Dia fitiavana ny ao. Fitiavana ny ao. Fa tsika mahaiza mandray fitiavan'Andriamanitra. Misy hira anankiray ity an, atolotra antsika. Hira mahafinaritra be anay izy ity. Dia mialohan'ny hidirantsika amin'ny tena fiderana dia tianay ianao mba hankafy an'ity hira ity. Hira amin'ny teny afrikana izy ity an. Fa tsy haintsika ilay teny fa nefa Ho adikako amintsika vetivety fotsiny hoe inona no tena ambangovangon'le le hira. Ohatrohatr'izao le le hira. Ah, manana fiadanana aho koa noho ny amin'i Jesosy. Mahatsapa fiadanana aho ao amin'i Jesosy hozy izy. Tsy mampatahotra ahy hozy izy ny antsony. Milamina tsara sady Matanjaka ao aminy ahako. Matanjaka aho satria niantso ahy ny mpanjakako. Aleloia. Tsy niantso ny matanjaka izy, fa ny osy no hatanjahany. Velona ianao satria hananany tombony ho an'ny fanjakany. Ireo izay tsy matahotra an'i Jehovah, ireo izay matahotra an'i Jehovah no isehoany. Ny heriny hiseho eo anatrehany. Hisehoan'ny herin'Andriamanitra ireo izay matahotra azy. Ohatraohatran'izay izany an, ny dikan'ity hira ity. Tsy fantatrareo mihitsy izay teneniny fa izay an, no fean'ity hira ity an. Dia ankafizo na dia tsy hainareo aza fa mino aho fa hiderantsika an'Andriamanitra izany. Tsy mampatahotra antsika ny antson'Andriamanitra. Ny olona matahotra an'izany. Fa mpanjakantsika no miantso antsika, ary mpanjaka tsy mitana sabatra hamono, fa mpanjaka miantso antsika, aleloia, hanome antsika fiadanana ry havana malala. Hanana ny tombony tsika. Velona tsika androany satria hanana ny tombony ao amin'ny fanjakany. Ireo izay matahotra an'i Jehovah dia hisehoan'ny heriny. Hiseho eo anatrehany ny herin'Andriamanitra. Ataontsika ity ry tia, mahafinaritra be an. Ndao ary. Ankafizo a! an'Andriamanitra ianao. Hey! Aza matahotra manompo an'Andriamanitra. Aza miteny hoe za malemy, fa matanjahana ny nitsoina anao. Haleloia! Velona ianao a! Hovelomina ianao mba hananan'Andriamanitra tompony amin'ny fanjakany. Haleloia! Raha matahotra an'i Jehovah ianao dia isehoan'ny heriny androany. Dia ianao koa hiseho eo anatrehany. Haleloia! Soa ihany fa tsy niantso ny matanjaka izy fa ny marefo ohatrantsika. Ha! Fa marefo omena ny herin'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Alléluia. Ahoana ny fahitanareo an'ilay hira? Raha azo atao mampino dia aleo averina fanindroany fa. Aloha hiteny aloha ny olona hoe nahafinaritra ve ilay izy e. Ahoana ny fahinonareo an'ilay hira aloha na dia tsy fantatrareo ary dika nazavaina anareo ihany ny zavatra tiany tenenina teo an. Averiko ihany ny dikan'iny an. Zao ilay izy hoe mahatsapa fiadanana aho satria satria noho ny amin'i Jesosy, aleloia, dia tsy mampatahotra ny antson'Andriamanitra. Be dia be ny olona mitsoaka antson'Andriamanitra, matahotra hanompo an'Andriamanitra, fa tsy mampatahotra ny antson'Andriamanitra. Ary koa hozy le tononkira hoe milamina tsara sady salama tsara, aleloia, sady mahery aho noho ny amin'i Jesosy. Aleloia sady matanjaka ihany koa. Dia hozy izy koa hoe inona koa teneny teo? Tsy ny osa Matanjaka tsy tsy miantso ny matanjaka izy hozy izy a. Fa niantso ny Fa miantso ny osa osa ho izy. ataja- ho ho atanjahana. Hatanjahana. Dia matanjaka satria ny mpanjakako niantso anah. Aleloia. Amen. Ianao ange izany ry havana malala e. Ianao io velona ary izay tena tsindrin'ilay hira hoe velona ianao an, nahatonga anao velona androany. Dia tian'Andriamanitra mba hisy tombona amin'ny fanjakana ianao, dia meteza ianao ho tombom-barotr'Andriamanitra ny fahavelomanao, ary hoy izy koa hoe, ireo izay matahotra an'i Jehovah, dia ireo no tena hita ny heriny, Amen. ary ireo koa hiseho eo anatrehan'ny herin'Andriamanitra. Alléluia. Dia andao mba averintsika izay izay mba mangataka izany aho, nefa toa Nareo jerena hoe tsara ve aloha ilay izy, tianareo ve ilay hira? Sady tsara no mampientanentana hozy izy Lovely a! Dia sady tahin'ny Tompo daholo aloha tsika rehetra rehetra a! Mahafinaritra be mihitsy hozy Nathalie a! Mahafinaritra hozy Someva Ndao ary. Ndao ary. Ndao averintsika indray mandeha izay izay hidirantsika androany sady teo tsika ohatran'ny nikaingeren'ny devoly kely tamin'ny Vous savez pourquoi j'ai. Ah, tsy ah, misy pub Saika kely hoe ah. nderen'ny devoly tsika teo fa tsy takany fa hisy hira mahafinaritra be hidiran'Andriamanitra hampahery ny olona ohatr'izao eto. Ndao Tsara ary. be sady nangoritsina mihitsy ny vatana izay. Eo ary tsika rehetra. Lasa ary. Efa hitantsika ny mpihira azy teo a. Dia mba zay indray zany zao ny eto. Alléluia. Ze osa retraretra hiaraka aminay mivady a, fa osa ihany koa ny haingana fanatanjahan'Andriamanitra. Aleloia! Miantso anao ny mpanjakanao a, mba hifaly. Tokony hilamina tsara sady hatanjaka ianao. Misaotra an'izany vehivavy izany. Aleloia. Tsara be hozy Preta, haleloia. Haleloia. Jesosy eo amin'ny fiainanao. Manatona an'Andriamanitra. Miantso anao ny mpanjakanao. Miantso anao Jesosy. Yesu izany Jesosy. Velona ianao androany ahitan'Andriamanitra Tomponao ianao io. Haleloia. Tsy miantso ny matanjaka izy e. Fa ny osa no nantsoiny. Osa mampatanjahana. Lalitra tsara sady matanjaka amin'i Jesosy. Lalitra izay Jesosy ah. Matanjaka izay Jesosy ah. Haleloia. Haleloia. Mino aho fa Haleloia. miorakoraka mihoatra lavitra noho izany koa ianao any an-tokantrano any an. Hiseho aminao anie ny herin'Andriamanitra. Ary ho avelan'Andriamanitra hiseho eo anoloan'ny heriny anie ianao. Zava-dehibe izany an. Haleloia. Haleloia. Zao ataontsika ity hira anankiray ity dia aorianan'ity hira ity an, amin'ny firy izao aloha? Dia mangataka hira roa indray nareo. Aoriana lira vao mangataka an. Dia alefantsika. Fa ity ity ataontsika fiderantsika an'Andriamanitra. Ndao ary. Eo ary. Andro ny fiderana. Alléluia. Tonga ny andro. Tonga ny andro fiderana. Aiza. Aiza. Tonga ny andro fankalazana. Fa eto mijoro ny tompontsika. Mijoro ankavanana izy. Mijoro mandrakizay izy. Mijoro mandrakizay izy. Mandrakizay izy. Tena, tena no indro atolotra. ireo firenena Ianao no tompon'ny fahefana Fanapahana sy famelana Amen Jesosy tompon'ny tompo Amen. Eo ary le mangataka hira a! Anankiroa a! Izay tafiditra voalohany no ataontsika androany. Iza nangataka hira? Alléluia. Aiza e! Hira ho an'ilay mahery. Aiza e! Iza ka io a? Efa tonga nitady ny very. Geste barrière. Ny tompontsika. Iza le niteny teo? Iza le niteny teo tato mampionona? Joro mandrakizay izy e, mandrakizay izy e. Geste barrière. Tera, tera no indro atolotra laza. Ho anao reny mandrakizay, vantananao ny fandresena, fofonana sy ireo firenena, ianao no tompon'ny fahefana, fanapahana sy famelana. Amen. Amen. Jesosy tompon'ny tompo. Amen. Alléluia. Vantananao ny fandresena, fofonana sy ireo firenena, ianao no tompon'ny fahefana, fanapahana sy famelana. Amen. Amen. Jesosy tompon'ny tompo. Amen. Fahombiazana fitahiana. Tena, tena no indro atolotra laza. Ho anao irery mandrakizay, fantananao ny fandresena, fofon'aina sy ireo firenena, ianao no tompon'ny fahefana, fanapahana sy famelana. Amen. Amen. Jesosy tompon'ny tompo. Amen. Fantananao ny fandresena, fofon'aina sy ireo firenena, ianao no tompon'ny fahefana, fanapahana sy famelana. Amen. Amen. Jesosy tompon'ny tompo. Amen. Alléluia. Alléluia. Alléluia fahombiazana fitahiana zany nangataka an'ilay raha tahiana ianao raha miditra ho tahiana ianao raha mivoaka dia ianao no tanteraka aminao voalohany zany le namba fahombiazana fitahiana na miditra anao na mivoaka na any an-tsana na any an-tanàna dia hitahanao anie Jehovah hitahantsika rehetrarehetra koa anie Jehovah iza no mangataka hira iray ao aorianan'izay satria hira iray tsy nataontsika eo ary izay hangataka hira iray a izay iray tafiditra voalohany ataontsika aorianan'izany Alléluia. Tsy mba hitanay nareo hanome pasy fa zay tsy manana pasy afa-tsy izao nge. Midera mankalaza manandratra feo ho an'i Jehovah fa voavonjy anao dia ataovy izay tokony hatao derao derao ny tomponao Midera mankalaza manandratra feo ho an'i Jehovah fa voavonjy anao dia ataovy izay tokony hatao derao derao ny tomponao fa misokatra ny lanitra ho antsika e mirotsaka ny fitahiany tsy mba tanisa e ho tahiny ianao raha miditra ho tahiny ianao raha mivoaka ho tahina avokoa izay anananao e ho tahina toy ny ateraky ny kibonao ho tahina ny ankohonanao. Aiza. Miala tokoa mihitsy. Midera! Midera mankalaza mihobia re an'i Jehovah Midira! Midira midira mivavahadin'ny fisaorana misaora azy ry fanahy rehetra Midera mankalaza mihobia re an'i Jehovah Midira midira mivavahadin'ny fisaorana misaora azy. fanahy rehetra. Misokatra lanitra. Misokatra ny lanitra ho antsika. Mirotsaka. Mirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana avokoa izay anananao e. Ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao. Ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao, ho tahiana ny ankohonanao. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Mihirà ho azy, mankalazà azy, saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, ka tsy ho mandrakariva ny tavany, fa ianao ilay nataony hoe hotahiny. Midera ny famindram-pony. Ny fahasoavany. Ny fahasoavany ambony tontolo. Amin'ny taranakao. Amin'ny taranakao. Indrindra fa ho anao. Indrindra fa ho anao. Ireo zava-tsoa. Ireo zava-tsoa. Zay zany mba te handray vidéo zay. Mba te handray le message vidéo avy any aminareo anaty fiderana any an-tokantrano any ndray zay a. Ny fahasoavany ambony tontolo. Amin'ny taranakao. Indrindra fa ho anao. Ireo zava-tsoa. Ny lanitra. Ny lanitra. Alléluia. Fa misokatra ny lanitra ho antsika e. Mirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana avokoa izay anananao e. Ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao, ho tahiana ny ankohonanao. Fa misokatra ny lanitra ho antsika e. Mirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana avokoa izay anananao e. Ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao, ho tahiana ny ankohonanao. Ho tahiana ny ankohonanao. Alléluia. Alléluia. Hira farany ary a, Mifaliany mialohan'ny bakay toriteny. bakay niditra teo a. Bakay ny hira faharoa niditra teo a, bakay nangataka ny hira faharoa hoe mifalia. Dia mino fa tonga Daoud. fantatry mampionona le mifalia. Iny zao mifalia malaza ato. Il manque d'étincelles à votre temps libre. Il Tsy y a... maintsy asiana publicité kely na dia tsy idirantsika ary zany a, fa tsy isika mifidy hanao publicité fa Daoud. Ah, Ya. zay zay. Io zao malaza mifalia. Tsy maintsy hoe io zay. Ataony Jonathan atao anaty commencement. Hey! Nitsangana, oh nitsangana, lay avo indrindra. Resy ny fahafatesana, ireo fijaliana, tsisy nandaitra tamin'i Jeso. Mba ho fanavotana antsika izy nanolo-tena. Miaritra mba hahazahoantsika famonjena. Afaka, afaka, Jesosy no namonjy antsika e. Mifalia e, miravo e, fa avotra antsika. Ewa mampionona. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao. Ilay mpanavotra nitsangana. Efa nandeha tamin'ny heriny koa zay a. Mifalia e, miravo e, Tadidiko fa tsy dia mahazo aloha zay. antsika. Tena mety voly. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao. Ilay mpanavotra nitsangana. Mifalia ianao e, fa voavonjy ianao e. Aza misalasala e, avoay ny ankohona fa Jesoa nandresy e. Nandresy ny fahafatesana. Ya tsy dia mahetsika firy intsony na mivesatra. Amin'izao efa azontsika ny fandresena. Aza misalasala mirehareha asehony maro. Ambarao fa tsika afaka e. Mba ho fanavotana antsika izy nanolo-tena. Vavy maneno reto. Miaritra mba hahazahoantsika famonjena. Akoho amin'ny alika. Afaka, Afaka. Jesosy no namonjy antsika e. Adoladolao ny lohanao. Ilay mpanavotra e nitsangana e. Mifalia e, miravoa e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao. Ilay mpanavotra e nitsangana e. Mifalia ianao e, fa voavonjy ianao e, aza misalasala e, avoahy ny akoho fa Jeso nandresy e, nandresy ny fahafatesana ô. Fa tsara mitera, tsara mitera. Araraoty arô, dia ny mbola tsara. Mifalia e, miravoa e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao. Ilay mpanavotra e nitsangana e. Mifalia e, miravoa e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao. Ilay mpanavotra e nitsangana e. Mifalia ianao e, fa voavonjy ianao e, aza misalasala e, avoahy ny akoho fa Jeso nandresy e, nandresy ny fahafatesana ô. Alléluia. Izay ny anjarako teto a, amin'ny heriny indray tsika. Mihaona dia tahian'ny Tompo daholo tsika rehetra rehetra. Tahian'ny Tompo ary tsika rehetra rehetra. Faly koa miaraka aminareo a. Ny anazy ny tapitra fa ny anah manomboka. Dia voninahitra ny ho an'Andriamanitra. Faly be zay mahita anareo ary rehefa ohatra mivadika ny écran nareo ka lasa ohatran'le takona teo a, dia mivoaka kely a, dia avy eo indray miverina. Aleloia. Dia tahian'Andriamanitra anie tsika tsirairay avy. Saika velingelina moa ny fotoanantsika androany fa zao e, tompon'ny teny farany dia ny Andriamanitsika ihany e. Dia hanomboka ny fotoana ary tsika zao hivavaka tsika ho an'ny tenin'Andriamanitra. Raha tonga eto ianao dia mahareta hatramin'ny farany a. Tsara ny fiderana, ilaina ny fiderana sy ny fiakovana fa hiditra amin'ny sakafontsika amin'izao fotoana izao a, hiditra amin'ny sakafom-panahy indray tsika amin'ity androany ity a, dia ny tenin'Andriamanitra. Mahareta hatramin'ny farany. Tahin'ny Tompo tsika rehetra rehetra, hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Jesosy aho misaotra anao indray zany amin'ity fotoana androany ity. Mankasitraka anao zay Jesosy satria nitahianao teto indray zay a. Dia notantaninao ary dia tanteraka soamatsara izany fiderana izany Jesosy a. Tanteraka soamatsara izany fiderana izany noho ny fahasoavanao, noho ny herinao. Ka dia isaoranay ny anaranao izany. Misaotra ny amin'ireto mpanomponao mbola tafaverina teto indray na dia nisy aza ny korotana ny fikorontanana Jesosy fa ianao tokoa no no tompon'ny teny farany ary ianao no nandamina indray an na dia efa saika nikorotana ara ny fotoananay tamin'ity androany ity. Dia misaotra Jesosy ary apetraka am-pelatananao Jesosy an amin'ity androany ity. Ianao anie hiteny amin'ny tsirairay avy eto indray androany. Ianao anie homba anay eto indray amin'ity androany ity. Ianao homba anay izay hitondra ny teninao. Irao ny Fanahinao Masina hanokatra ny vavako fa ho ampindramiko anao ny vavako androany. Ho fitaovana fotsiny ihany aho. Haleloia. Fa ianao anie Andriamanitro. Ianao ilay tompon'ny teny, tompon'ny asa. Ianao nampahery anay. Ny fanatrehana ratsy rehetra, ny devoly sy satana anatin'ny tsy afaka neligelina ny olona any an-tokantrano any. Fa samy handre, haleloia. Samy handre ny feonao amin'ity androany ity. Samy handre ny lesona. Ka ny fonay dia ho tany lonaka anirian'ny teninao Andriamanitra. Ny fahamainana, ny tany karakaina dia roahana amin'ny anaranao Jesosy tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana. Misaotra Andriamanitro. Midera anao zay ary manome voninahitra ny anaranao zay fa tsara indrindra ianao. Misaotra Ray ô. Haleloia. Amen. Mampiely anao ity androany ity a. Mialohan'ny hanombohantsika ny teny androany dia andao hihira tsika. Mampiely anao amin'ny alalan'ity hira ity. Mahereza ianao raha mandalo ady sy miatrika tafio-drivotra fa tsy maintsy tafita ny sambokelinao. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika aorianan'ity hira ity. Mahereza. Hoy Andriamanitra aminao hoe, Ahy ianao ka tsisy rombaka anao eto an-tanako. Tsy foiko ianao satria zanako. Aiza indray ianao mitady vahaolana Maro ireo nalehanao Tsisy nahafapo fa toa vao mainka nandratra ny aty fo Ireo latsalatsa Ireo latsalatsa nahazo anao Androany aho manoro hevitra anao hoe atopazo aminy indray aloha ny masonao e. Ny fomba fijerinao. Fa ho hitanao anie ny hatsarany. Andramboka izao. Haleloia. Lehibe ny Andriamanitrao. Ny zava-drehetra hainy atao. Haleloia. Tsy hay tohaina ny heriny. Ianao anie ka tiany. Na rivo-mahery aza. Tsy maintsy ho tafita ianao. Haleloia. Amen Jesosy. Atafitao kely ny reto mpanomponao reto Jesosy a. Miaritra eto reto mitady anao a. Miaritra eto reto miandry anao. Aza saigny intsony zay rehetra lasanao taloha. Hanao zava-baovao eo amin'ny fiainanao Andriamanitra raha vonona hiova vaovao ianao. Haleloia. Aza adinonao an. Ny fitiavany anao. Tsy manam-paharoa ange io e. Ny ainy aza avela folo anao. Dia inona ze olanao ry havana malala. Mahereza ianao e. Fa tsara ny ao an-tratrany. Tena tiany be, tena tiany be ho ahy ianao. Tena tian'i Jesosy ianao. Aleloia. Na dia rivo mahery manodidina anao. Tsotra ihany ny teniko aminao androany, tsy maintsy tafita ianao. Aleloia. Fa tsara ny ao anilany. Ianao ange ka tena tiany ao am-pony tsy fony. Amen. Inona izay rivo mahery mihoatra amin'ny feon'ny Andriamanitrao. Alléluia. Aleloia, aleloia. Anisan'ny tiako foana ny mamira an'izay izay fa mampahery anareo aho rehefa mahafinaritra loatra mihaino an'izany hira izany. Inona ry havana ny tafio-drivotra? Rehefa nandalo teo ny mpianatra, hoy izy ny mpianatra, ity ny zavatra mafy indrindra hitantsika ity. Maty tsika androany, hoy izy ry Petera. Io ny zavatra mafy indrindra hitany, mialohan'ny nahenoany ny feo an'izany Jesosy miteny amin'ny zavatra mahery izany. Aleloia. Hitany hoe io mafy be tena tsisy ohatr'ity. Satria mbola tsy hitanao ange ny herin'ilay Andriamanitra torina aminao e! Izany hoe tia ny mafy indrindra fa tonga dia nitsahatra hoa nitenenan'i Jesosy ny hery, E! Ahoana izy nitafio-drivotra? Mangina! Dia ahoana koa? Mitsahara! Eny ary e! Nangina dia nitsahatra. Tony ny ranomasina, tonga soa ny sambo kely. Ny fiainanao ange izany sambo kely izany e! Ohatran'ny efa mitady tsy ho tody intsony ozy izy ianao ity, hitody Raholisoa rehefa tody. Fa za te hiteny aminao androany an. Enao indray aloha io fiainanao io dia tsy ho avelan'Andriamanitra io. Tsy avelany io raha tsy tody soa tahaka ny tody rahona soa. Ho tahin'Andriamanitra tsika tsirairay avy a. Mahereza e. Mahereza fa ny olana izany a. Tsy mandalo eto an-tany ianao raha tsy mandalo olana. Aza mba kivikivy izany hoe za tena ahoana ity olana ity ka io izy io ko. Fa teneno amin'ny olana hoe ahoana ny Andriamanitra io fahitanao an'io e. Aleloia. Dia mahereza. Tsy mbola nisy olona mpivavaka matin'ny olana izany. Tsy nisy izany na iray ary. Hoe inona nahafaty an'io olana. Nefa izy olona mivavaka. Ianao ange vao mivavaka fotsiny dia efa henon'ilay mpamaha olana dia zinona ary ny olana. Dia tsisy olana. Misy olona izay any ambanivohitra anay. Izy vao mahita olona mitangorongorona dia tonga avy any izy dia asisiny eo an'ilay, ohatra hoe misy olona mivorivory any dia ohatran'ny hoe atsofony eo amin'ilay olona eo ny lohany dia izao ny teneniny, Ina blem, ina blem, zay foana mba ahatsiarovana azy, blem ozy. Ohatran'ny hoe andamina olona ireny izy. Ina blem, ina blem. Fa raha teneninao olana eo izy an, veloma ozy izy. Fa Andriamanitra androany miteny aminao tena miditra ao an-tokantranonao mihitsy, miditra ao amin'ny ivon'ny fiainanao mihitsy, manontany hoe inona ny olana. Inona le olana? Inona le mahakivikivy anao io? Inona le mahatonga anao tsisy fifaliana io mihitsy? Inona? Fa maty aza natsangany ve ry havana malala? Za ry havana malala tsy mety kivy zany a, za tena teneniko anao fa tsy olana zany mihitsy, za tsy mety kivy zany olana zany a. Misy fotoana kivy ao anatin'ny tapak'andro na adiny roa, tena ohatra mangovitra tokoa ny hoe inona ity ry neny a? Fa mieritreritra fotsiny hoe ahoana moa zany ity fiainako ity? Ahoana ity fiainako mbola mijoro androany ity fa olana firy zay? Ary toa tafavoaka ihany. Toa mbola velona ihany. Sy dia ny tena marina ny fehany dia izao ry havana, tsy misy olana tsy mivazana eo amin'Andriamanitra. Mety ho izany hoe olana be mihitsy ny anarana Rarado a, dia mbola teneniko ihany hoe tsy misy olana tsy mivazana eto eo amin'i Jesosy, eto eo amin'i Jesosy. Efa rava mihitsy ny fiainanay. Eto eo amin'i Jesosy. Ao izy Jesosy mandrava ny tempoly ary manangana an'izany anatin'ny telo andro. Dia mimeme ny olona. Io ve dia hanao an'izany? Mpandrafitra ange io fa tsy maçon e. Heverin'ny olona fa rindrina biriky izany teneniny izany. Fa fiainana! Fiainana izany notenenin'i Jesosy izany. Ny tempoly dia izaho, dia ianao. Toy izay ny tenanareo hoe tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo? Ary fanahin'Andriamanitra mitoetra anatinareo. Iza ilay tempoly? Tsy takatry ny olona. Ny Fariseo sy ny olona sy ny Sadoseo sy ny mpanao dalàna nieritreritra rindrina. Tsy. Fa Jesosy eo miteny ny tenany. Jesosy koa nge tempolin'Andriamanitra e. Hoy Jesosy hoe horavany ity tempoly ity fa ho atsangana ao anatin'ny telo andro. Tonga ny andro fahatelo, teo ambony hanina aloha Jesosy, teo ambony hazo fijaliana toy ny olona. Tss! Raha zanak'Andriamanitra ianao, midina eo dia vonjeo ny tenanao dia vonjeo izahay koa. Hoy izy ireo hoe milaza Zanak'Andriamanitra izy, mahay mamonjy ny hafa izy fa ny tenany tsy voavonjy, fa tsy fantatry ny olona fa eo ilay tempoly avela rava aloha. Noho ny amin'iza? Noho ny amin'i Ralarado, Rahavavy Mampionona, Rodine Marie, Angela Io, Andronina Suzelle, Tojo Michael, sy ny rehetra rehetra, Koda Léonie. Nravaina aloha ny tempoly ho anao, haleloia, mba ho raraka ny rany hamonjena anao, fa hozy Jesosy hitanareo ny hananganana, haleloia, fa hitsangana io tempoly afaka telo andro, io fiainanao io, fiainanao io, Mety ho izy hoe ity sisa ny crédit ananako dia rava ny fiainako. Fa mijery anao aho ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy miteny anao tsy rava zany ny fiainanao. Mety mandalo faharavana ny fiainanao ekeko izany. Ary ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra tao amin'ny Baiboly nisy nandalo faharavana. Fa tsy rava mandrakizay izany. Tsy tsy possible izany. Fa raha mbola Andriamanitra koa no nantsoinao dia tsy rava izany ny fiainanao. Androany tsika hijery tantarana mpanompon'Andriamanitra anankiray a. Hamaky bokina mpaminany anankiray tsika. Ny mpaminany rehetra ato amin'ny Baiboly ato ry havana malala. Ny mpaminany rehetra tato amin'ny Baiboly tato dia samy manana ny ohatran'ny hoe mission-ny manokana. Mission. Inona ny mission an'ity olona ity? Inona ny zavatra niantsoana an'ity olona ity? Ny olona rehetra mandeha eo amin'ny fiarahamonina fantatritsika dia samy manana, eo anivon'ny orinasa, samy manana ny mission ny olona anankiray. Samy manana. I Hagay no vakintsika androany. Bokin'i Hagay. Hijery ny bokin'i Hagay manontolo isika androany. Aza gaga ianao hoe lava be izany ny toriteny satria boky manontolo, fa bokin'i Hagay ny anisan'ny boky fohy indrindra koa tao amin'ny Baiboly satria toko anankiroa fotsiny. Tsy izy aloha no fohy indrindra fa anisan'ny fohy izy. Hijery ary isika androany ny tantaran'i Hagay. Hagay dia tsy iza akory fa voakilasy anatin'ilay mpaminany kely. Ary fahafolo amin'ireo mpaminany kely 12 ao anatin'ny Baiboly izy. Ny mpaminany kely rehetra rehetra izany dia manomboka any amin'i Hosea, mpaminany kely, ry Ezekiela, ry Jeremia, ry Isaia ireny dia ireny mpaminany be ireny ny filaza ao amin'ny Baiboly. Fa ny mpaminany kely dia manomboka eo amin'i Hosea hatramin'i Malakia. Ireny izany mpaminany kely. Ka i Hagay dia fahafolo amin'ny mpaminany kely. Ary nanana nanana mission manokana i Hagay. I Hagay izay mitovy fanoratra amin'i Zakaria sy ry Malakia, rehefa vakivakianao ny boky dia fantapantatrao hoe oay mitovitovy izy telo mirahalahy izany. Ary ihany koa i Hagay dia niaraka nanompo an'Andriamanitra tamin-dry Zakaria. I Hagay dia nantsoin'Andriamanitra taorian'ny fahababoana ny zanak'Israely. Ary rehefa babo ny zanak'Israely ka niverina avy tamin'ny fahababoana, dia i i Hagaia no anisan'ny naminany voalohany taorian'ny fahababoana. Tsara fantatsika ihany izany zavatra rehetra izany. Ary izao, rehefa misy ihany koa ny mpaminany ao amin'ny Baiboly, vao haingana isika nitory momba an'ireo mpaminany izay nifototra takan-dry Nehemia, izay nifototra tamin'ny fananganana ny manda. Tena sarotiny tamin'ny fananganana ny manda. Ary niteny taminareo aho tamin'iny hoe, Raha ohatra hoa ao amin'ny tanàna anankiray na misy tempoly mijoalajoala aza ka tsy vita ny manda, tsisy manda, dia tonga foana ny fahavalo, dia tsy dia misy tsirony, tsy dia nisy zavatra, tsy haharitra ela izany tempoly izany. Dia tao ny mpamboatra ny manda. Fa i Hagay indray dia hifototra any amin'ny fanamboarana ny tempoly izay efa rava. Aleloia! Ny tempoly izay efa rava. Dia marina tokoa hoe raha ny manda moa ry havana no vita tsara, nareo mety mahita an'ilay fomba fomba malagasy matetika, rehefa manao trano ny malagasy dia finoana, misy finoana ohatr'izao nefa koa ilay izy hita ihany hoe logique ihany, tsy dia hoe finoanoam-poana ihany, fa matetika ny gasy Tsika Malagasy rehefa manao trano dia tsy mba ny tamboho zany ny ataontsika tsara be voalohany. Matetika mba finoanoam-poana ny gasy dia zao, rehefa ny ta- ny ohatra hoe manana tany ngeza be anao ka ny tamboho ny vita tsara be miaraka amin'ny vavahady tsara be dia ohatry ny ho sahirana le olona manao an'le trano ao anatiny dia jerenao tokoa ohatry ny hoe matetika misy ohatran'iny dia trano ohatra hoe zay mba finoan'ny Malagasy fa tsy ianao raha mivavaka tsy zany no finoanao. Aleloia. Fa matetika vita mihitsy ny trano vao atao ny tempoly. Azafady vao vita ny vao atao ny inona ny ny manda fa matetika tôle ny atao amin'ireny tranotrano hazo dia zay vao tena mamita an'iny. Fa zao ny tena ara-baiboly an, ny tena ara-baiboly dia zao ry havana malala, ny manda no natao voalohany. Ary raha manana trano ianao ka manda no vita voalohany an, dia mbola hiteteny aminao koa aho hoe Mety zany. Ataovy fa tsara zany. Fefeo tsara aloha ny anao, haleloia. Milamina tsara ianao anatiny, ataovy avo tsara ny tamboho. Misy anabaviko zay eto manana trano zay a. Tsara zany trano zany a. Haleloia. Sady hitako eto mihitsy izy. Trano tsara, ny tambohany zany tsy izy tsy azo atao ninininona, ny vavahadiny zany. Vita ny azy. Haleloia. Vita ny manda. Hiditra amin'ny fanaovana ny tempoly satria raha manda fotsiny ihany koa tsisy tsisy tempoly dia tsy ampy akory izany. Tsy hahasambatra izany. Hamakia tenin'Andriamanitra antsika ny fampirisihana ny olona haninona indray eto ny soramandry? Fampirisihana ny olona hanao ny tempoly. Ity bokin'i Hagay ity dia tao anatin'ny efa-bolana monja Anisan'ny boky tena tao anatin'ny fotoana fohy ihany koa no nanoratana azy. Tao anatin'ny efa-bolana no nahavitan'i Hagay nanoratra an'ity boky ity, ary ny zavatra izay nosoratany dia nifanaraka mihitsy tamin'ny zavatra izay niainany. Misy olona mantsy efa vita mihitsy aloha ny zavatra rehetra Dia taona maro aty aoriana izy vao manoratra an'iny. Fa ny an'i Hagay dia nifanaraka tsara mihitsy, ohatra hoe androany izany an, sabata androany an, dia nosoratako teo hoe tonga teo an, Tsiry Amboaramiel, i Tody Rahonisoa, i i Sandra Lalaina, i Bakay, i Angela Io, Olga Ranorosoa, Fleur, Maman Valintine. Dia vita indray ny androany dia raha hariva indray an, dia handray ny fanasan'ny Tompo an, i i Fleur an, dia i Rolly an, dia i groupe izay maresy sy ohatr'izany. Dia vita indray iny, dia ohatr'izay foana ilay izy. Ny soramandry dia ny fampirisihana ny olona hanao ny tempoly. Izay ny mission an'i Hagay. Fampirisihana ny olona hanao ny tempoly. Hamaky tenin'Andriamanitra avy hatrany ary tsika. Mizara efatra mantsy ity ity bokin'i Hagay ity, ny fomba nanoratany azy. Ka ny voalohany aloha no vakintsika, dia ny bokin'i Hagay andininy voalohany, toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, io no fizarana voalohany. Aleloia. Tamin'ny faharoa taona nanjakan'ny mpanjaka Dariosa no nanosora, no nanoratana an'izany bokin'i Hagay izany. Andro voalohany. Amin'ny volana fahenina, tamin'ny taona faharoa nanjakan'i Dariosy mpanjaka, no nahatongavan'ny tenin'i Jehovah nentin'i Hagay mpaminany tamin'i Zerobabela zanak'i Sealtiela, governora tany Joda, mpisoronabe, tamin'i Josoa zanak'i Jozadaka, mpisoronabe, nanao hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Ity firenena ity manao hoe, 'Tsy mbola tonga ny andro hiaviana hanaovana ny tranon'i Jehovah. Dia tonga ny tenin'i Jehovah tamin'ny nentin'i Hagay mpaminany nanao hoe, Moa ny andro tokony hitoeran'ny teninareo any amin'ny tranonareo misy valin-drihana va izao, kanefa rava ity trano ity? Koa izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Hevero ny lalanareo. Efa namafy be ianareo, nefa kely no nitaomina. Mihinana ianareo, nefa tsy voky. Mihinana ianareo, nefa tsy voky. Misotro ianareo, nefa tsy afa-po. Mitafy nareo, nefa tsy mafana, tsy misy mafana. Ary izay mahazo karama, dia mahazo karama anaty kitapo loaka. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Hevero ny lalanareo. Miakara eny an-tendrombohitra, ka makà hazo, dia ataovy ny trano, dia ankasitrahako izany, sady ankalazaina ho Jehovah. Nanam-po be nareo, kanefa indro kely monja, ary nony nitaominareo ny dia nitsofiko. Nahoana, hoy Jehovah Tompon'ny maro? Satria efa rava ny tranoko, nefa ianareo samy mihazakazaka noho ny tranonareo avy. Ary noho izany dia ny aminareo no nitsaharan'ny lanitra, Tsy nampilatsaka ny ando ka nitsaharan'ny tany tsy hahavokatra. Ary niantso ny fahamainana hamely ny tany sy ny tendrombohitra sy ny vary sy ny ranom-boaloboka sy ny diloilo sy izay vokatry ny tany ary ny olona sy ny biby fiompy mbamin'izay rehetra efa nisasaran'ny tanàna, ny tanana azafady. Ary Zerobabela zanak'i Sealtiela sy Josoa zanak'i Josadaka mpisorona mbamin'ny sisa rehetra mbamin'ny vahoaka Dia nihaino ny feo an'i Jehovah Andriamaniny sy ny tenin'i Hagay mpaminany, araka ny efa nanirahan'i Jehovah Andriamaniny azy, ary natahotra teo anatrehan'i Jehovah ny olona. Ary nambaran'i Hagay irak'i Jehovah ny teny nampitondrain'i Jehovah hoe, izay lazain'ny olona hoe, Izao no nomba anareo, hoy Jehovah. Andininy faha-14. Dia nitairin'i Jehovah ny fanahin'i Zerobabela zanak'i Sealtiela governoran'i Joda sy ny fanahin'i Josoa zanak'i Jozadaka mpisoronabe sy ny fanahin'ny sisa rehetra tamin'ny vahoaka, ka dia avy izy ireo nandrafitra ny tranon'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamaniny, tamin'ny andro fahefatra amby 20 tamin'ny volana fahenina tamin'ny taona faharoa nanjakan'i Aleloia, nanjakan'i Dariosa. Aleloia. Izao izany. Efa niverina ny olona. Efa niverina avy tamin'ny fahababoana ny olona. Rehefa niverina avy tamin'ny fahababoana ny olona, dia tsisy nitodika. Hitan'ny olona ihany ny tempoly rava. Manao tempoly izany an, mandany andro an, mandany vola, mandany fotoana, mandany hery. Dia izao ny zavatra atao anatin'ny sain'ny olona ry havana malala. Rehefa miverina amin'ny fahababoana ny olona, dia nahamaika ny olona ny hanangana ny tranony aloha. Dia tsy olana tamin'Andriamanitra ilay izy. Afaka manangana ny olona kosa ve moa ry havana? Andriamanitra tsy mba ohatr'izany an. Andriamanitra tsy ohatr'izany. Ary aza disoina ohatr'izany Andriamanitra. Andriamanitra tsy manao an'izany hoe tonga avy any ny olona dia malahelo mihitsy Andriamanitra mahita an'ireo olona ireo tahian'Andriamanitra, mahita an'ireo olona manana trano. Fa hoe tsy maintsy ny fiangonana aloha ny atao. Dia raha miverina fahababoana zany ny olona manakaikikaiky ny quatre mille satria nahantra izy miverina avy any an. Dia tonga toy izy Andriamanitra hoe quatre mille nareo izao an, fa inareo quatre mille io mihitsy ataovy ny tranoko fa raha tsy izany kapohako. Tsy niteny an'izany Andriamanitra ary tsy toetran'Andriamanitra izany. Za zany tonga dia miteny anao mihitsy fa tsy toetran'Andriamanitra izany. Andriamanitra tsy mba tia teny izany. Raha ny sitrapon'Andriamanitra dia ny tempoly ny atao voalohany, fa ny jeren'Andriamanitra aloha ny maha olona ny olona. Andriamanitra ange ravana fahasoavana e. Andriamanitra tsy manao izany hoe io dia enao nefa reraka iny dia aiza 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 tempoly tempoly tempoly. Andeha hisakafo ianao dia efa kapohana tapiahan'Andriamanitra ohatra ny sotronao. Mba le hisakafo iny ihany no hanina fa ndana tempoly aloha atao. Ny vola nividiananao an'io zao tokony hanaovanao tempoly. Dia eny le olona dia mahantra kely eny an fa hanao ny tempoly. Tsy izay Andriamanitra. Andriamanitra aza ange ry havana efa niteny e, fa na ny tany ny lanitry ny lanitra aza hozy izy mila tsombony voninahitra dia ny trano izay ataonao ve tsy dia tena hoe Andriamanitra midongy be an'izany hoe tena tsy maintsy anaovanareo tempoly fa tena lenan'ny orana na tena tsy maintsy anaovanareo tempoly fa tena tsisy toerana ako. Ny fitoeran'Andriamanitra aiza? Io fitoeran'Andriamanitra ry havana, ao an-danitra ao. Fa ny olan'Andriamanitra teto dia izao, Aleloia, tsy ny olona nanana ny tranony. Andriamanitra tsy malahelo amin'izany. Ny tena marina araka ilay hira teo ary, tsofin'Andriamanitra rano nge ianao hanana trano e. Tsofin'Andriamanitra rano nge ianao hanana tomobile e. Tsofin'Andriamanitra rano nge ianao tena ho tahiana sy ambinina e. Fitahiana ange ry havana ny manompo an'Andriamanitra e. Tso-drano isan'andro ange ny azontsika mba ho tahiana tsika e. Hatramin'ny fitoeram-barinao, hatramin'ny ki- ny ateraky ny kibonao, hatramin'ny ateraky ny biby fiompinao, tena tian'Andriamanitra ho tahiana. Fa tsy hoe Andriamanitra malahelo mahita anao tahiana. Faly Andriamanitra mahita anao tahian'Andriamanitra. Faly Andriamanitra mamatsy anao. Faly Andriamanitra mitaha ny fiainanao. Fa ny tena olan'Andriamanitra dia izao. Le fanontanian'ny olona. Le zavatra notenenin'ny olona ao amin'ny andininy faharoa no nampandroan'Andriamanitra. Hoy le tenin'Andriamanitra manao hoe, ity firenena ity manao hoe, tsy mbola tonga ny andro hiaviana hanaovana ny tranon'i Jehovah. Inona izany ny zavatra ataon'ny olona? Namboatra ny olona. Nanorina trano ny olona. Satria niverina avy tany amin'ny fahababoana, niasa, niasa mafy aho. Mety tena manao asa tselika, manao asa double mihitsy. Sady efa manao ny asa tena izy, manao asa ao an-trano sy aninona? Hanenjika, hanonitra, hanonitra ny nobabonin'ny fahavalo, hanangana fiainana. Angaha misy maharatsy an'izany? Miarina. Potika ny fiainanao, dia miarina ianao, courage ianao. Ny ratsy boky herintaona. Aleloia! Aza kivy izany. Hoy izany hoe tena potika ny fiainako, very daholo ny zavatra, rava ny teo aloha. Mitsangàna dia miaria fa Andriamanitra hanangana ny fiainanao. Dia nanao trano ny olona, dia nikarakara ny momba azy ny olona. Fa ny tena olana, mandalo eo foana ny olona mahita ny tempoly rava. Nandeha ny iray andro, nandeha ny herinandro, nandeha ny iray volana, nandeha ny herintaona. Mbola tsy naninona aloha Andriamanitra. Hoy izy Andriamanitra hoe ataovy, ataovy aloha fa tiako nareo tahiana. Ataovy ny tranonareo. Mba hampiakatra kely ny trano aho zao Andriamanitra. Ataovy e, asivo étage telo mihitsy fa tsy maninona. Fa ny olana nandeha ihany ny fotoana. Dia hitan'ny olona ihany a, mandalo eo foana ny olona mahita ny tempoly rava. Fa lasa nataon'ny olona fahazarana ry havana. ny mahita tempoly rava dia tsy nasian'ny olona vidiny, tsy dia nahataitra ny olona intsony izany tempoly rava izany, fa n'inona no efa nahafatifaty ny olona? Le manangana nenazy, manangana nenazy, manangana. Sady niteny ny olona, hozy ny olona hoe tsy mbola fotoana, mbola tsy tonga ny andro Tokony haviana hanaovana ny tranon'i Jehovah. Mety misy miteny ihany, ô ry dada, andao amin'izay mba hanangana tempoly e! Mbola tsy fotoana izao. Ny antsika ary mbola dallage mbola atao any amin'ny troisième étage, mbola mila dallage, vy, etsetra, ciment, fasika, vatokely. Aleo aloha miandry eo, mbola tsy fotoanan'izany izao. Ny fotoanantsika izao an, Ato. Mbola hanao finition ny trano, mbola atsangana ny trano, mbola sy ny sisa sy ny sisa. Mandeha ihany ny fotoana. Ô ry dada, sao dia mba efa tokony mba hanao. Mbola tsy fotoana an'izany. Any ny problème an'Andriamanitra. Saingy navela ny olona hanao ny trano. Dia lasa fahazarana ho an'ny olona ny tsy niraharahan'ny an'Andriamanitra intsony. Hoy izy Jehovah hoe, Andininy fahefatra. Moa andro tokony hitoeran'ny tenanareo amin'ny tranonareo misy valin-drihana va izao, kanefa rava ity trano ity? Teo amin'izay Andriamanitra. Io mantsy tsy azo raisina vilana mihitsy, hoe tezitra Andriamanitra fa nanao trano. Valin-drihana, trano misy étage. An? Trano misy terrasse kely. Tsy mbola ilay valindrihana koa ny problème an'Andriamanitra fa le olona tena tsy niraharaha mihitsy ka nahatonga an'Andriamanitra nanontany, hay tsy fotoana tsy fotoana fanamboarana ny tranon'i Jehovah izao fa satria mba nanontany indray androany fa fotoana fijanonanareo anatin'ny trano misy valindrihana ary ve izao hozy Andriamanitra. Izany hoe ny olona nanangana, nanangana, tsy nety afa-po, nanangana, nanangana, nanangana. Fa le an'Andriamanitra etsy rava, tsisy nikitika. Andriamanitra rava na tsy sarotiny raha tsy nikitihana io iray volana roa taona fa Andriamanitra mitany olona aloha. Hoy Andriamanitra za mandefitra ary Andriamanitra mandefitra foana Andriamanitra. Mandefitra foana Andriamanitra. Ary Andriamanitra dia mbola mandray ny toeran'ny mpandefitra foana. Mangata-bavaka ianao ny anio, ny anio, aiza ihany ny valim-bavaka? Fa mba miteny Andriamanitra, aiza ihany ny fanoloran-tenanao, aiza ihany? Andraso fa mandeha tsikelikely hozy izy ianao. Dia mandefitra Andriamanitra. Andriamanitra hoe dia hitanao sanatria ho lasa adala io na ho fahafaham-baraka an'Andriamanitra hoe resin'ny devoly potika tanteraka amin'ny fiainanao. Dia mandefitra Andriamanitra. Maika ho atsika. Tsika maika tena maika tena maika aiza ny valim-bavaka aiza mba aiza ihany aiza ihany aiza ihany. Andriamanitra mba miandry aiza ihany ary le mba fanoloran-tena le mba hiala amin'ny ratsy fanao tanteraka amizay. Mandeha tsikelikely. Hoy Andriamanitra hoe za ange nitaha ny trano nanaovanao valindrihana tsy nitaha anao tsikelikely e. Fa mandefitra Andriamanitra. Mandefitra Andriamanitra. Moa andro tokony toeranareo amin'ny tranonareo misy valindrihana va zao? Teo vao somary tonga saina ny olona. Zao ny tenin'Andriamanitra. Jereo tsara ny fiainanareo hozy izy. Jereo tsara ny fiainanareo. Ary io zavatra io an, nanomboka hitan'Andriamanitra hoe tonga teo amin'ny fotoana. Andriamanitra mahafantatra an'izay. Hitanao? Averiko aminao foana aho an, Fa ny mana rehefa nomen'Andriamanitra dia mahavariana fa mitovy ny fahavokisan'ny olona nahazo mana, na ny nanana hery nanangonana be na ny tsy dia nanana hery nanangonana kely. Izany hoe ny feandry ny zanak'Israely tsy nisy noana izany. Me, mety ny sasany mety navita naka firy sotro fa niara-voky. Jesosy nge ry havana niteny tamintsika foana hoe omeo anay ny hanina, nampianatra ny mpianatra, ary zava-dehibe izany vavaka nampianarin'ny Tompo izany hoe omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay. Ny sahaza tsy hoe mahantra fa misy fotoana Tonga eo amin'io sahaza io ianao dia misy zavatra tian'Andriamanitra indray ataonao. Fa efa ni-depasser ry havana, efa depasser le le fotoana anankiray nahafahan'Andriamanitra nahita hoe efa tokony hatoniny kosa an'io e. Efa miaina tsara nareo izao. Fa inona no tena mbola tao anatin'ny sain'i Israely? Mbola hanao valin-drihana indray. Hanao inona? Hanao étage. Efa hitan'Andriamanitra teo amin'ilay fitoerana. Ary izao, nanomboka teo, ny zavatra tsy tsapan'ny Israely dia izao, henoinao tsara ity. Izao hozy izy, hozy Jehovah, hevero ny lalanareo, izany hoe, diniho kely nge, mba mipetraha kely nge nareo dia vereno mandinika. Ianao manana an'izany mihitsy hoe miverina mandinika, hevero ny lalanareo, tsy le lalanareo ho avy, satria nareo, tsika tsisy mahafantatra ny lalantsika ho avy, tsika tsy afaka hieritreritra hoe andeha ho heveriko, rahampitso aho izao an, eh, izao avy ny zavatra tena hitranga eo amin'ny fiainako, tsisy fantatritsika izany. Na ny avadiky ny rehefa avy eo ary tsisy fantatritsika. Fa rehefa Andriamanitra no tena hevero ny lalanareo dia le lalanareo any aoriana an! Souvenir zany ny ilaina eto. Mitadidy kely dia manao jery todika kely. Dia eo ianao manao jery todika, hevero ny lalanareo. Dia hoy Andriamanitra, jereo ange dininareo ity zavatra ity. Andininy fahenina. Efa namafy be nareo fa kely ny taominareo. Mihinana ianareo nefa tsy voky. Misotro nareo nefa tsy afa-po. Mitafy nareo nefa tsy misy mafana. Ary izay mahazo karama dia mahazo karama atao kitapo ihany koa. Atao tao an-kitapo loaka. Misy zavatra anankiroa mizara roa mazava eto. Tsy hatramin'izay ny fiainan'ireo no ohatr'izany. Raha hatramin'izay ny fiainan'ireo ohatr'izany dia tsy nahavita trano ireo. Iza ny olona nahavita hanao trano amin'ny kitapo goaka izany? Ianao efa nahita olona nahavita nanao trano nefa misy nefa ny kitapo ny loaka, izay tafiditra eo dia latsaka. Aiza ny hanaovana trano? Fa io zavatra io niseho nanomboka teo amin'ny fotoana efa nety ilay fiainana. Fantatr'Andriamanitra fa efa afaka ianao an, manao ny tempoly amin'izay. Fantatr'Andriamanitra hoe tonga teo amin'ilay fetra anankiray an, Efa tsy mila mbola manao valindrihana indray aloha fa ndana indray aloha mba jerevo ny an'Andriamanitra. Nanomboka teo, mbola tsy tonga saina, mbola niteny ihany, tsy fotoana fanaovana an'izany izao. Nanomboka teo, tenin'Andriamanitra iny, diniho. Teo no nanomboka le hevero ny lalanareo, fa tsy tany aloha. Vao niverina avy tamin'ny fahababoana ireo, notahian'Andriamanitra, afaka nanao trano. Namafy be ireo dia nijinja be, afaka nanao trano. Vidy ciment, fasika, vato, vy retraretra raha amin'izao androntsika izao. Namafy be dia nitaona be. Nihinana dia voky, ka sady voky ny afaka nanao trano. Olona voky nge ny afaka manao trano e. An? Misotro nefa tsy afa-po, mitafy nefa tsy mafana. Aiza nisy olona kely lamba kely zany nefa ny trano ary vita atao ry havana. Mahazo karama ihany fa karama tao an-kitapo laoka. Teo an! Nanomboka teo amin'ny fotoana efa hitan'Andriamanitra hoe efa ah efa mety kosa io e. Fa ny olona naninona? Mbola niteny an'ilay teny ihany. Mbola tsy fotoanany izao e. Tranontsika ary ity mbola jereo mbola tsy vita. Nefa ry havana Davida, trano sedera, Nen'Andriamanitra trano lay fa tsy nahita tory Davida. Ahoana hozy izy Davida ny hahavitako matory ato an-trano sedera nefa ny Andriamanitra any an-trano lay nipetraka, andeha hanao tempoly aho. Toe-po tsisy nanana izany. Ny an'ireto olona tamin'ny andron'i Hagay ireto, tempoly rava. Eny e, ka normal ange raha rava le tempoly e. Ah, tsy ange babo e. Ndao amboatra tempoly. Amboarintsika ihany io rehefa milamina fa ndao aloha ny trano natao fa inona ary ity. Tsy mety afa-po amin'ilay fanaovana trano amin'io. Efa hita izao e, zavatra efa tokony mety. Efa namboarina ihany. Mbola andaniana vola ihany. Nefa tsy efa misy zavatra efa azo atao indray. Dia n'inona? Dia ilay zava-dehibe, ilay tempoly. Tanàna tsy misy tempoly izany nge ry havana tamin'izany ka tena teneniko anao. Amin'izao izao aty andafy an, rehefa misy village dia misy tempoly ao, misy fiangonana ao. Vitsy ihany izany hoe tanàna tena kely izany hoe tanàna tsisy fiangonana. Eto aminay izao misy fiangonana etsy akaiky etsy. Maneno ny lakroa talam talam isaky ny amin'ny firy iny. Itsy akaikinay itsy ny fiangonana. Fa zay tsy makaofy zay eto. Aleloia. Teo amizay Andriamanitra no niantso ny olona e. Andininy fahafito amizay. Teo zany, hozy ny olona, hozy androany manaova jery todika. Taiza nareo no nanomboka namafy dia tsisy vokatra. Taiza nareo no nanomboka nisy an'izany zavatra izany. Andininy fahafito. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Hevero ny lalanareo. Diniho ny atao. Miakara eny an-tendrombohitra, dia makà hazo an, ataovy ny trano, dia ankasitrahako izany. Sady arakalazaina ny anarako. Eo izany no tonga dia hoy Andriamanitra hoe, Izao an, andininy fahasivy, Nanam-po be nareo, kanjo indro kely monja, ary nony nitaomina aho dia nitsofiko. Nahoana hoy Jehovah Tompon'ny maro? Satria efa rava ny tranoko, nefa ianareo samy mihazakazaka hanao ny tranonareo avy. Ny tranon'Andriamanitra rava tsisy noraisina. Fa ianao maninona? Mihazakazaka. Fo maraina, maninona? Hanao ny tranonao. Fo maraina, maninona? Hanao ny tranonao. Tsika rehefa tonga aty andafy dia izao. Ny faniriantsika voalohany, 80 na 85 isan-jaton'ny olona Rehefa tonga aty andafy aho dia hanangona euro. Marina izany sa diso? Marina izany. Hiady mafy. Hanangona euro mba hananganan-javatra any an-tanàna. Dia tsy manome tsiny anao, tsisy tsiny izany, tena normal izany. Dia miezaha, dia manangona. Fa ny olana dia izao, Mahavita mifoha amin'ny efatra maraina ny olona mandeha miasa, mody amin'ny sivy alina, tsisy fiainan-tokantrano, tsisy ininona. Mitady vola. Fa rehefa hanokana fotoana hivavahana ny olona, tsisy fotoana mihitsy. Hoy izy ianao rehefa tonga ao an-trano, ndao mba hanao tsika dada. Neny ah. Za tena te hivavaka, tena tena te tena any anatiko any tena te hivavaka fa reraka neny. Reraka avy niasa aho. Dia hoy izy, Neny andana ary aloha fa zay hivavaka eto. Ka tsy neny ange Andriamanitra e. Maika be mihitsy isika hanangona ny ara-nofo. Hanangana ny trano misy valindrihana. Dia ny ara-nofo, ny ara-nofo, ny ara-nofo. Hikolokoloana ny nofo. Ianao miasa adiny valo io, Niasa adiny firy an'Andriamanitra ianao? Vao tamin'ny omaly, izay mivady ny resaka. Aleloia. Vao tamin'ny omaly ity resaka notenenina ity. Hanomana an'iny fandaharana tamin'ny alina iny dia mba miara-misalahy kely eo izany izay manomana an'iny. Izao no teneniko tamin'ny vadiko, ô ry neny a! Misy karazana contrat anankitelo aty andafy. Na ianao intérimaire, na ianao CDD, na ianao CDI. Dia mihazakazaka mihitsy isika mitady mba hahatonga antsika ho CDI a! Be dia be ny avantage-nao rehefa CDI ianao. Hoy aho mantsy amin'ny vadiko, ô ry neny a! Tsika tena CDI tsika atao amin'Andriamanitra. CDI, tsy interim, tsy CDD. Tena CDI, plein temps, Alléluia! Ary tena io asan'Andriamanitra io tena ao am-ponay io a! Tena! Ary zay manana contrat de travail mihitsy. Manana contrat de travail mihitsy nomen'Andriamanitra an'izany zay, Alléluia! Tena salarié tena CDI, Alléluia! Fiche de paie zany miraradraraka avy amin'Andriamanitra. Tena teneniko anareo fa efa hatramin'izay, zay manokana fotoana be dia be hanompoana an'Andriamanitra. Raha misy tsy vita ny ara-nofonay an, tsy problème zany. Rahateo ato amin'ilay Andriamanitra tomponay mamita ze tsy vita. Zay tsy mahavita ny ara-nofo an, misy anjely fotsiny irahany. Fa zay mankaiza? Zay mifantoka ato amin'ny anazy ry havana an. Zay ry havana malala, mpiasa raikitra ao amin'Andriamanitra. Aleloia. Ny anay tsy ambin-javatra io. Tena teneninay anareo izany. Nareo zao mieritreritra hoe hoe ambin-javatra. Tsy ambin-javatra io ry havana malala. Raha ampisafidianinao zahako, Andeha hanao asan'Andriamanitra sa hanao asan'ny nofo? Mazava ho azy, asan'Andriamanitra. Fahazarana ho ahy ny mamotsitra asan'Andri- asan'ny nofo. Aleloia. Aleloia. Ya. Miala tsiny kely a. Aleloia. Vetivety kely fotsiny aloha tsika mba tsy hahatonga an'ilay olona hi-insiste hiantso a. Dia andrasantsika hafatra miafina kely izy vetivety hoe mbola manao sabata. Aleloia. Misaotra an'Andriamanitra. Lasa ny message. Aleloia. Zao ry havako malalako tiako indrindra. Andriamanitra tsy sarotiny raha miasa ianao. Fa ny asan'Andriamanitra, ny fana, ny momba ny tempoly, ny ara-panahy, aza mba ataonao ambanin-javatra. Mety mieritreritra ny olona tena anao mitady vola e, iza ny hanome anao eo? Misy manome anao eo ka. Za refa na mbola tsy nahita olona tena hoe lany andro manompo an'Andriamanitra zany de lasa quatre mille, tsy nahita an'izany aho. Ary raha misy olona eto hoe de manao asan'Andriamanitra foana fa vao me me mahantra me mahantra me me tsy misy hohanina hanina hohanina, mieritrereta ihany koa nefa ianao. Hay ohatran'le sonnerie tamin'ny hira mampionona tahaka izay mody notohizana le clip de ohatr'izay zay zany. Aiza ny volako? Eny tompoko ô. Zay le am'le clip. Miasà ianao. Fa aza adinonao fa misy tempoly rava eo aminao eo. Ny ara-panahinao Mampatahotra an'Andriamanitra io. Jereny tsika miasa. Dia manomboka tahian'Andriamanitra. Eo foana ny fandriky ny olona. Manomboka mahita tsirony an. Amin'ilay tahiana ara-nofo. An? Dia manomboka tamana. Dia manomboka mankafy any. Ianao ange afaka mankafy an'ny fiainana e. Tena teneniko anao fa ianao afaka mankafy an'ny fiainana. Fa mankafiza an'Andriamanitra ambonin'ny zavatra rehetra aloha ianao. Haleloia! Misy amintsika ohatra, zay zao a dia miteny aminareo fa raha tsy misy ny fiovana dia eo anelanelan'ny faha 15 ity volana ity sy ny faran'ity volana ity dia hisy folo andro Tsy iarahantsika folo andro satria mba mitsahatra kely koa zay, zay nge mba mandeha vacances e! Sao dia heverinao fa hoe isan-taona tsika, ianareo mahita eto fa isan-taona tsika dia mba mangataka mijanona folo andro eo na herinandro raha kely indrindra. Ny satria zay manan-janaka zay koa mba mila maka aina kely satria zay koa nge mba reraka e. De mety manomboka 15 au au 25 eo na 16 au 26 na ny fotoana hijanona ny fandaharantsika. Na mijanona aza ny fandaharantsika, ny radio antsika mandeha de aza variana. Tsisy fandaharana amin'ny alina fa ianao mivavaha any an-tokantrano. Aleloia. Jereo ireny fandaharana efa taloha ireny. Inona aza ry tiako hatongavana? Tsy ange mankamamy ny fiainana, tsy ange miaina tsara e. Mankany amin'ny McDo ny olona mitondra ny zanany dia tsy ange mankany e. Mandeha manao fiainana ny olona, tsy ange manao fiainana e. Fa ambony ny zavatra rehetra, ambony ny zavatra rehetra. Vitantsika aloha ny an'Andriamanitra, aleloia. Manana ianao fotoana. Nampalahelo an'Andriamanitra ny tenenin'ny olona teto a. Hoy izy Andriamanitra hoe ndao ary. Fa jereo nge ny fiainanareo e. Fa tsisy n'inona re. Satria naninona nitsofiko ireny hoy izy Andriamanitra. Andriamanitra mahay mitsoka. Ary tsy rivotra mampatonga fiainana fa vao miha manala ny teo am-pelatanana. Satria hoy izy Andriamanitra. Ianao nanam-po nitaona betsaka hoy sisa. Ianao zany mitaona zavatra betsaka. Jerenao nefa misy ny ohatr'izany e. Mitondra vary ianao, be dia be miala variana. Jereo ohatra miha maivana. Ianao eritreritra hoe za miha matanjaka, le izy miha lasan'ny rivotra. Tsisy ny tonga ary. Io ve mba nitaomiko teo hozy ianao? Io ve mba nitaomiko teo hozy ianao? Dia mba tonga saina ianao androany. Fa misy olona eto mety tsy mety mahatsangana ninininona mihitsy. Zay zany hoe nety be taloha fa ohatry lasa tsy mety tsony. Tsy mety tsony satria izao, tsofin'Andriamanitra satria ianao tsy miraharaha ny ara-panahinao mihitsy. Lehibe lavitra amin'Andriamanitra ny ara-panahy, ary mbola anao mahita ny ara-panahinao mitsangana, fa ny ara-nofonao zany tsy diso vavahomana ianao. Fa raha ny ara-nofonao ny hazakazahanao fa tsisy ininona ny ara-panahinao dia za dia miteny aminao fa ohatra ohatran'i Kaina ianao. Niasa mafy fa tsy natsangana n'ininona. Misy olona indraindray miresaka amiko, o Ralarado a! Tena tsisy atao mihitsy aho zao aty andafy fa tena tsy mahita asa. Tsisy atao, zao no tonga dia teneniko, manaova asan'Andriamanitra. Inona ny ivelomana? Manaova asan'Andriamanitra e! Mba fetsifetsy. Mba fetsifetsy. Ianao efa nahita patron tsy mandoa karama ny mpiasany? Tokony toriana izany an! Hoe miasa ianao dia tsy omeny karama. Ie, raha olombelona be dia be ny ohatr'izany, indrindra ny entre samy gasy. Rehefa tsy te handalo an'izany ianao dia aza miasa amin'ny gasy. Fa misy gasy indraindray an, manao tsindry hazo lena gasy ihany. Miasa ianao, miasa ianao, mibatabata entana eny fa tsy omeny ny karamanao rehefa avy eo, na omeny tsikelikely. Fa za mahita patron anankiray tsy manao an'izany. Miasa ianao dia mendrika ny karamanao. Andriamanitra. Za akory tsy miteny a, hoe ndana tsy mianatra intsony dia aza elao ny asanao dia ndana manao asan'Andriamanitra, rehefa mbola tsy nahazo famangiana amizay aza manao an'izany. Fa za kosa miteny fa raha tsisy atao ianao, ndana aingana manao asan'Andriamanitra. Ndana misisika hiasa ao amin'Andriamanitra. Za Andriamanitra hoe tena mba hiasa ho anao. Andriamanitra efa manontany isan'andro, iza no irahako, iza no alaiko ho irakay? Tonga ianao dia ianao tsisy atao mihitsy miteny za Andriamanitra inty aho irao aho fa mahazo ny karamanao ianao e! Te ho velona va ianao? Za manao asan'Andriamanitra rehefa tsisy atao. Ary tonga ny fotoana aorianan'io hisy atao ianao omen'Andriamanitra asa dia ataovy ihany koa ny asan'Andriamanitra. Fa tsy hoe tamana ianao dia mivavaka mandritra ny dimy taona ianao mba hampitonga fitahiana fa tonga ilay fitahiana, inona no nampiharanao tamin'Andriamanitra? Any efa betsaka ny hitako ohatr'izany teneniko anao e. Olona matoky tsara amin'ny mitandrina andro sabata izany ry havana malala. Mirehatra tsara. Oa! Zay rahalahy zay mivavaka, rehefa mivavaka izy dia mivavaka amin'ny teny frantsay. Samy gasy zay mivavaka eo izy mivavaka amin'ny teny frantsay. Oh Jehovah Dieu, forge moi Jehovah Dieu. Izy amin'ny teny frantsay izy mivavaka. Mba hafa koa zay. Nefa rehefa samy gasy eo. Fa tsy maninona zany fa tsara zany. Za koa amin'io mihaino an'le vocabulaire ihany sao dia mba hitory amin'ny teny frantsay. Fa inona zavatra nitranga? Amin'io izy mandeha bus a! Mandeha bus foana. Mirava sabata avy mirana mandeha manenjika bus. Zay nandeha tôbila tamin'izany, zay efa nitahian'ny Tompo. Izy efa nivavaka efa ela fa mbola tsy nanana tôbila aloha. Fa tahian'ny Tompo amin'izay. Nahazo Mazda efa mandeha dika teny Ankoronety nge ty e. Nahazo Mazda amizay izy, Mazda le mini bus reny. Haleloia. Joro vavolombelona amin'ny maraina. Maika mihitsy izy, za raha mba hijoro vavolombelona kely. Ehe. Asina malala, haleloia, tonga ny fotoana. Nioraka daholo ny olona. Ela ny nandrinana izy ity, haleloia, fa Andriamanitra mihaino antsika, haleloia. Raha misy aminao mbola tsy manana tomobile, manana faharetana ianao. Eran'ny nangatahana ho an'izany. Fa mihaino antsika io Andriamanitra io. Aleloia. Aza kivikivy izany izy amin'ny mandeha tongotra. Za rehefa namalala teneniko anao. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia nahazo, atao atao manaita mampitaitaina hoe nahazo, nahazo inona ary izy ity? Nahazo inona ny azoko ianao? Mazda! Aleloia, nahazo Mazda! Faly daholo ny olona, ah Mazda, rahoviana izay nitaingina an'izany, aleloia, anao asan'Andriamanitra. Mody amin'iza raha hariva hozy ny sasany. Vita ny tapany maraina fotoam-bavaka maraina ka ny sabata tapany manontolo. Zay zao eto tsy misarika eto raha tsy hariva mbola handray fanasan'ny Tompo raha avy eo ny groupe Alléluia. Vita ny tapany maraina. Zay rahalahy fa de andeha kely aloha. Ozy andeha ho aiza nareo rahalahy? Tena andeha kely aloha mbola lasa ity tomobile ity fa mbola malotoloto mantsy ny adala io. Hay efa nanana zavatra ho sasana amin'izay. Taloha tsisy tomobile ho sasana, eo ianao mandohalika hatramin'ny firy mitady ny Andriamanitrao. Nomen'Andriamanitra anao amin'izay izay nirian'ny fonao. Veloma ianao Andriamanitra fa ho dioviko ilay izy. Nga tsy afaka manasa tomobile andro lahady ry havana malala. Ny ahy aleoko manana tomobile maloto. Aleoko manana tôbila tsy mbola misasa aloha fa ny fifandraisako amin'ny Andriamanitra stable tsara, stable tsara. Zany foana ny problème ny olona ary hozy Andriamanitra e mitaona ange nareo fa mitaona kely e, mitaona. Taty aoriana moa ohatran'ny simbasimba lava izay tomobilin'ny rahalahy izay, ohatran'ny tsy dia nanana fifaliana. Ry havana, io ny hanadinoanao an'Andriamanitra. Hoy izy Andriamanitra, Nitanam-po be nareo kanjo kely monja, ary nony nitaomina ny tao nitaomany dia nitsofiko, nahoana hozy izy Jehovah? Mety hanontany ianao, fa maninona kosa Jehovah? Pourquoi? Toy izany Andriamanitra hoe parce que. Raha ataoko amin'ny teny vazaha koa izany, ohatran'ilay rahalahy teo. Fa maninona? Satria nahoana hozy Jehovah? Satria rava ny tranoko rehefa nareo mihazakazaka hanao ny tranonareo avy, ny anà tsy raharahianareo. Ary noho izany, dia ny aminareo no nitsaharan'ny lanitra. Jerenareo nge ry havana malala e! Vokatry ny tsy fitandremana. Averiko ihany an, efa nitahian'Andriamanitra ireto olona ireto, efa nahavita trano ireo fa tsy hoe quatre mi. Tsika tsy nampianarin'Andriamanitra tsy hahay hionona zany ry havana malala a! Za ry havana malala, ze omen'Andriamanitra anah eo, Alléluia! Alléluia! Ze omen'Andriamanitra anah androany fa tena tsy hainay mivady intsony zany hoe inona moa ny atao hoe fitahiana be de fitahiana kely fa aminay Mety zavatra eritreretin'ny olona kely. Aa! Tomany mihitsy izay mivavaka misaotra an'Andriamanitra amin'ny Aleloia. Mena be moa, be amin'ny olona, be koa aminay. Aleloia. Ny tsy fahaizana mionona, jereo ny vokany. Ary noho izany, Dia ny aminareo ny nitsaharan'ny lanitra tsy nampilatsaka ny ando nitsa sy nitsaharan'ny tany tsy hahavokatra. Noho ny inona hoa? Noho ny tsy fahaiza-mionona. Efa teo ny anao, fa mbola nenao, mbola nenao, mbola nenao. Rahoviana ny an'Andriamanitra? Mbola nenao, nenao, nenao. Ny ara-nofo, ny ara-nofo, ny ara-nofo. Rahoviana ihany ilay ara-panahy e? Ny ara-nofo, ny ara-nofo, ny ara-nofo. Hoy izy Andriamanitra hoe, ampy izay. Ataon'Andriamanitra ohatr'izao amin'izay ny, ny, ny mpanokatra ny lanitra. Ny mpampidina fitahiana manana amby ampy eh! Ahoana Andriamanitra? Stop aloha an! Stop aloha, hidio kely aloha, midy ny robinet. Fa ny ao an-danitra koa tsy miady hevitra ka. Izy ny Jehovah, aleo izy hanao izay tiany. Nidy ny robinet. Gaga amin'izay ny olona. Orinena ohatran'ny ohatran'ny tsy dia nety ny aferantsika tato ato, ohatran'ny tsy nety ny fidiram-bolantsika tato ato. Dia za koa ry dada ohatran'ny nahita hoe ary hono hoa, nankaiza daholo moa ilay volantsika ilay ohatr'izao e? Dia lany sady manomboka miady mivady. Ô ry dada a! 25 millions ve de aiza daholo? Ka inona ary na za nge tsy nihinana tamin'izany hozy lehilahy. Atao miara manao kaonty. Atao ny kaonty avoaka machine à calculer misy cosinus sy sinus sy rehetra rehetra aa tsy hita. Efa le machine à calculer ana lycée ireny mihitsy ny ataonao. Fampiasa any amin'ny lycée misy ny rehetra rehetra collège. Ataonao daholo cosinus, sinus, racine carré n'inona aiza tsy tsy hitanao zany e. Inona ny hitanao eo e? Na hivory parain'ny andro nareo vady, misy trou tsy hitanareo hoe lasa aiza ity vola ity, inona mba natsangantsika? Firy andro zay tsika no niasa? Firy volana, firy taona, aiza izay mba natsangana? Inona no voatsangantsika? Tsy nisy! Nefa ny tokony natsangana, niainga tamina fahaizana, fahafahana manangana, fa nijanona teo. Ry havako malalako, Andriamanitra nanatsahatra nefa. Nare tsika, ny devoly no délivrer tsika. Miala ny devoly mpangalatra reny. Hozy ny devoly hoe za ve rangahy efa tsy nanao niniana mbola za ihany no délivrer. Misy ohatr'izany nge ravana. Misy fotoana tsika, misy fotoana tsika, de heverintsika devoly daholo ity manao zany. Fa misy zavatra misy rahalahy mpiara-manompo anay an'Andriamanitra zay taloha, nenazy ry havana, mongo mihitsy io devoly io. N'inon'inona na dia ataoko hoe ohatra hoe misy rano hoe de lany ny rano. Tsisy rano tsika rahalahy. Le hiloso fa tena misy vaky ny vilia, ty hiloso indray, hiloso fa tena tsaroako foana izay rahalahiko izay ohatr'izany, ny azy ohatra hoe mandeha tôbila de misôfy ny tôbila eny an-dalana, hiloso io. Ka mety ianao le sôfera tsy nanampy rano taloha tôbilanao efa reradreraka ny joint de culasse, inona no idiran'ny losy amin'izany, ianao efa zanak'Andriamanitra. Ny zavatra mitranga rehetra, losy, losy, ny azy losifera daholo. Miala losifera, losifera amin'io efa mampalahelo efa ery ambany ery, efa hoe tsy zaho any nanao an'io. Miala aminareo efa tsy tsisy idirako aho io. Lasa nareo mivady, tsy mandeha intsony ny fidiram-bola. Miala ny devoly mangala-bola, miala. Zaho tsy zaho, miala, tsisy idirako re zany fa nareo koa, miala. Hay kay Andriamanitra le izy. Andriamanitra, hoy izy Andriamanitra, satria nahoana? Satria nitsofiko, nidiko ny lanitra. Ianao efa zanak'Andriamanitra, ianao efa tahian'Andriamanitra, devoly tsy niditra teo, fa Andriamanitra no nanidy robinet. Tiok! Tonga devoly dia nitsoaka satria ho délivrer-nao indray zao izy a. Nefa izy tsy naninona intsony, efa resinao izy. Izy efa any any an-kafa any izy. Miala devoly mangala vola. Tsisy nangala bola anao fa nihidy ny lanitra. Miala ny devoly tsy fahavitana ohatra hoe zavatra izay ataonao eo. Fa nitsahatra ny ando, nitsahatra ny lanitra, nihidy. Andininy faha 11, tsy nidina intsony izany ny ando dia tsy nahavokatra intsony ilay tany, ilay tany izay nahavokatra tamin'ny voalohany. Aa. Tsy hoe mampalahelo Nosy e, Losifera tsy mampalahelo izany fa mba entina hitenenana iny hoe efa tsy hisy intsony io fa tsika no mila mandinika hoe aiza ho aiza. Ary ny antso fahamainana hamely ny tany sy ny tendrombohitra sy ny vary sy ny ranom-boaloboka sy ny diloilo sy ny vokatry ny tany sy ny sy ny olona rehetra izay sy ny biby fiompy amin'izay rehetra efa nisasaran'ny tanana. Toa dia nisy fahamainana. Toa dia maina. Tena misy izany. Roborobo ny fandeha amin'ny fidiram-bolanao fa tonga dia maina. Toy izany hoe andao hifindra zavatra ataontsika dada fa tsy mety intsony ity business ataontsika ity. Tsy ny business io no tsy mandeha. Ianao na mivarotra mofo gasy ary fa tahian'Andriamanitra ianao, tena teneniko anao fa na mpivarotra mofo gasy daholo ary ny eo an-tanàna, mbola mankeo aminao foana ny olona. Rehefa tahian'Andriamanitra ianao. Fa na ianao koa ary ny tompon-daka amin'ny fitedavana, za mahafantatra olona izay, mahita karazana fidiram-bola atao zany an! Manokatra karazana société firy? Fa tsy mety ny eo dia amidy amin'ny olona, ary rehefa lasan'ny olona ilay izy dia mandeha be fa izy manokatra fotsiny dia mivarotra. Zay le fahamainana, rehefa tonga ny fahamainana dia maina daholo izay ataonao rehetra rehetra dia tsisy tsy mahavokatra. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe andininy faharoa ambin'ny folo, Zorobabela zanak'i Sealtiela sy Josoa ary Zerobabela sy Josoa mpisorona be mbamin'ny sisa rehetra teo amin'ny vahoaka dia nihaino ny feo an'i Jehovah Andriamaniny sy ny tenin'i Hagay mpaminany araka ny efa nanirahan'i Jehovah Andriamaniny sy azy ary natahotra teo anatrehan'i Jehovah. Izany hoe izao ny zava-mahafinaritra. Izao ny zavatra mahafinaritra. Tena nandinika tokoa nge ny olona e! Hoe hevero ange zao izy Andriamanitra e! Jerevo ange e! Jereo fa be da be ny taominareo fa vitsy ny tonga. Jereo ange niasa foana nareo, aiza zao le izy? Teo tokoa ny olona nandinika. Tena marina izany. Teo vao nanomboka nitamberina daholo. Ah! Tena marina tokoa izany an! Fa le tomobile iny novidiako zao an, novidiako 5000 euros an, De nefa za tena nanao dépense tena 2000 euros tao amin'izy nefa lafoko 4000 euros le eo zany anao vao manomboka ahoana ary zany hum teo amizay ny olona niheno soa ihany fa niheno an'i Agay ny olona fa raha tsy niheno an'i Agay ny olona mety hiteny ny olona tss tsisy an'izany rehefa saison an'ny fahamainana mihitsy zao e jerenareo tsara le be dia be mantsy ny olona ohatr'izany mba tenenao anarinao tss nareo aza de mandefa saina lavitra amizany fa fomban-javatra io jereo ary ny ohatr'izao jereo ary ary misy olona ohatr'izao eny ary. Fa ny olona teto nihaino an'i Hagay. Tonga dia natahotra an'i Jehovah hoe marina izany. Andininy fahatelo ambin'ny folo, Ary nambaran'i Hagay, irak'i Jehovah ny teny nampitondrain'i Jehovah azy ny olona nanao hoe, Izao no momba anareo, hoy Jehovah. Haleloia! Tenenin'Andriamanitra amin'izay izany ny olona. Izao an, za homba anareo amin'izay. Raha hiova famindra nareo. Teo amin'izay, andininy faha-14, dia nitairin'i Jehovah ny fanahin'i Zerobabela. Tonga dia taitra mihitsy ny fanahiny. Tena marina izany, rahalahy. Tsika ve dia hijanona ho maina eto foana, rahalahy? Tairin'i Jehovah ny fanahin'i Zerobabela, Sealtiela sy governora sy ry Joda, ny fanahin'i Josoa sy ny fanahin'ny sisa rehetra amin'ny vahoaka. Tonga dia taitra ny fo tamin'ny toroma Aleloia! Eo no tena mahafinaritra. Fo tamin'ny torimason'ny olona. Nandinika dia nahita. Nieritreritra dia nahatsapa. Aleloia! Tonga dia nahatsapa ny olona. Aleloia! Hoy izy ny olona hoe marina izany. Ndao tsika hanao dingana. Tsy afaka mijanona amin'izao tsika fa mila tahian'Andriamanitra tsika hozy ny olona. Aleloia. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra amin'izay rehefa taitra tamin'ny torimasony ny olona, za mino fa hisy olona taitra amin'ny torimasony amin'izay. Ianareo rehetra izay mahatsapa an'izany zavatra teneniko izany, fotoana androany tokony hataitra anareo amin'ny torimasonareo, dia taitra ny olona. Dia izao, tonga dia Avy izy ka nandrafitra ny tranon'i Jehovah, Tompon'ny maro, Andriamaniny. Andininy fahadimy ambin'ny folo, Andro fahefatra amby roapolo tamin'ny volana fahenina taorianan'ny taona faharoa izany. Andro fahefatra amby roapolo amin'ny volana fahenina. Haleloia. Jerenao amin'izany ry havana. Nanomboka nanapa-kevitra izany ny olona handeha hanao trano. Hoe ndao ary an, tapa-kevitra, andao amboarina ny ara-panahy. Nanomboka nanokana fotoana ho an'Andriamanitra. Nanomboka nanokana fotoana amboarana ny tempoly izay efa rava. Manomboka manokana ange nareo mianakavy fotoana androany e. Manomboka manamboara ange nareo hoe atsaharo io hazakazakareo mandeha mitady vola, manompo an'i Mamôna, anadononareo an'Andriamanitra io, fa manomboka manaova ange nareo fotoana, manomboka manokana fotoana ho an'Andriamanitra. Hum? Aleloia! Natao amin'izany nge ravana izao fandaharantsika izao e. Mba haninona? Mba hanananao na dia avy nitotototo ny asa ianao tontolon'ny andro, miasà ianao. Fa anisan'ny manampy anao nge izao fandaharana Andramboka izao, isak'alina misy foana fotoana afahanao. Io nge dia efa zavatra ngeza be teneniko anao e. Manomboka rahampitso tsika man fandaharana. Na reraka ary ianao avy niasa. Ataovy ny asa, velomy ny ankohonana fa mba manàna fotoana. Sehatra anankiray afahanao, raha tsy mbola vitanao zany mivavaka rery zany, le mamelona afo io mantsy tsy mora io an, hoe avy lavilavitra ianao, avy maimaina ara-panahy no hiverina, fa manana antsika eto fandaharana afahanao mandroso ara-panahy, de manasa anao zay rahampitso, manomboka rahampitso, aleloia, eo amizay, nanapa-kevitra ny olona eritreretinao zany fotoana zany an, tamin'ny andro fahefatra amby roapolo tamin'ny volana fahenina. Raisintsika naoty izany dia andro fahefatra amby roapolo tamin'ny volana fahenina. Misy antony mantsy ny notintsika an'izay. Dia nanomboka amin'izay ny olona mbola vao fanapahan-kevitra io. Fanapahan-kevitra. Hiditra amin'izay tsika eo amin'ny tapany faharoa. Tapany faharoa amin'ny Hagay indray dia ny andi toko faharoa ka ny andininy fa voalohany ka hatramin'ny fahasivy hovakintsika indray ny tenin'Andriamanitra. Ny sorana ny sora-mandry dia izao, ny voninahitry ny tempoly vaovao sy ny fitahiana ho azon'ny olon'Andriamanitra. Aleloia. Andriamanitra tsy ela. Hoy fomba fiteny izay hoe Andriam tsy ela amin'ny zavatra hay fa maika hifindra amin'ny anankiray. Andriamanitra tsy ela izany. Fanapahan-kevitrao no ela fa Andriamanitra tsy ela. Vita ny fananarana sy ny fampahafantarana anao ny anton'io zavatra iainanao io, ka raha manapa-kevitra ianao androany, androany, dia ho tonga aminao sahady ny tenin'i Jehovah, Homba anareo aho. Aleloia! Vao taorian'ilay teny hoe homba anareo, le homba, le teny homba anareo aho, aleloia, ny tenin'Andriamanitra hoe homba anareo aho, Raha miova nareo, tonga dia nanetsika ny olona, ndao ary tsika rahalahy hiova, andao rahalahy hikarakara ny ara-panahy. Vao tao aorianan'izay, ny sora-mandry, aleloia, ny voninahitry ny tempoly vaovao sy ny fitahiana ho azon'ny olona androany. Hitanao? Aika hifampiankina amin'ny fitahiana ilay tempoly. Ianao aza mieritreritra fitahiana avy amin'i Jehovah izany raha tsy milamina ny tempoly. Fa mirima amin'ny tempoly ny fitahiana. Hoy ny tsoramandry, ny voninahitry ny tempoly vaovao sy ny fitahiana ho azon'ny olon'Andriamanitra. Izany hoe ho azon'ny olon'Andriamanitra ihany ny fitahiana aorianan'ny mampisy voninahitra Andriamanitra amin'ny tempoly vaovao izay natao. Haleloia! Andininy, andininy voalohany, Gagik toko faharoa. Tamin'ny andro faharaika amby roapolon'ny volana fahafito no nahatongavan'ny tenin'i Jehovah tamin'i Hagay mpaminany, nanao hoe, Lazao amin'i Zerobabela zanak'i Sealtiela, governoran'i Joda, amin'ny, sy amin'i Josoa zanak'i Jozadaka mpisoronabe, ary amin'ny vahoaka sisa hoe, Iza no mbola sisa taminareo, izay nahita ity trano ity tamin'ny voninahiny taloha? Fa manao ahoana kosa ny fahitanareo azy izao? Moa tsy toy ny tsinontsinona eo imasonareo izy? Nefa mahereza ankehitriny, ry Zerobabela, hoy Jehovah, ary mahereza, ry Josoa zanak'i Jozadaka mpisoronabe, ary mahereza ianareo vahoaka rehetra, hoy Jehovah, ka miasà, fa Izaho momba anareo. Ary hoy Jehovah tamin'ny tompon'ny maro, Araka ny tenin'ny fanekena nataoko taminareo, fony nivoaka avy tany Egypta ianareo, ary ny fanahiko dia mbola mitoetra ao aminareo ihany, koa aza matahotra ianareo. Haleloia! Fa izao no lazaina Jehovah tompon'ny maro, Indray marika koa, raha afaka kelikely, dia hampiroroiko ny lanitra sy ny tany, ary ny ranomasina sy ny tany maina. Ary hampiroroiko koa ny firenena rehetra, ka ho avy izay irin'ny firenena rehetra, ary hofenoiko voninahitra ity trano ity, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Any volafotsy, any volamena, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ny voninahitr'ity trano ity any am-parany dia ho lehibe noho ny tany aloha, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ary eto amin'ity fitoerana ity no hanomezako fiadanana, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Haleloia! Aleloia. Inona indray izany zavatra tonga ato izany? Inona le marabout inona io? Inona le zavatra valian'ny anabavintsika? Cotre Camara izy Moubarak. Misy Moubarak indray nga ao ramabavy Cotre? Aiza Moubarak? Zay vao miresaka amintsika Moubarak. Moubarak angaha manana hery Aiza Moubarak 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 Inona no mba proposer Moubarak ato fanompoan-tsampy e? Fanompoan-tsampy mampahantra Fanompoan-tsampy mampavery Tsy hitako le commentaire-ny fa Alao izy hiditra ao fa tsy ireny nge matahotra antsika ireny e Ireny mihorohoro ireny tsisy An! Aleloia. Tsy hitako. Tsy hitako efa any ambony any angamba fa Moubarak, Moubarak, ndana mivoaka na midira aty ny tenin'Andriamanitra fa mila fitahian'Andriamanitra ianao raha miova ry Moubarak a. Aleloia. Fa ny mpotsampy mampahantra. Io zao mahantra ange zao io io Moubarak io zao a. Tena pauvre ange zao io e, pauvre be mihitsy zao io. Mba hi-proposer zavatra aminareo nefa tsy inona koa ny ananan'io. Tsisy manana ninininona izany. Hum. Tsy hitako mihitsy fa hitako hitako fotsiny le ny tojo fa tsy haiko tsy tsy voajeriko le izy. Hum. Alao ary avy eo izy valiantsika e. Alléluia. Tenentsika izy raha avy eo mba mba porofoy indray hoe zany hoe ah, za mantsy rehefa misy an'ireny de teneniko amin'ny MP foana hoe mba porofoy aminà le hery io e. Hoe io mantsy zao le misy an'ilay raha misy olona anona de atao ohatr'izao de à distance de za ho'a mba amsavio amsavio à à distance ho'a za ty ry mora Moubarak. Zay mihitsy. Hum. Dia ajanontsika any amin'io fa nareo iny avelako hamaly azy moa avy eo koa tsika tsy hamaly intsony fa manjary tsy mifantoka ato tsika fa ampy io teny mampionona io a dia avelantsika eo izy. Marabout Tofa tena tsisy obsolète zany. Andao ary e. Hoy izy Andriamanitra, tamin'ny andro faha-21 ny volana fahafito, henoina tsara a. Firy volana no nanaovana an'ilay ilay bokin'i Hagay hoy za mantanao teo? Efa-bolana. Dia izao izany, tamin'ny fahefatra amby roapolo ny volana, tamin'ny volana fahenina, an, raha amin'izao androntsika izao izany an, an, dia ataontsika hoe raha amin'ny calendrier grégorien ohatra ny antsika ity an, dia ohatra ny zavatra teneniko hoe 24 juin izany ohatra, ohatra hoe fahefatra amby roapolo ny volana fahenina, dia ndeha ataoko hoe 24 juin, tena ohatra azahoanareo anazy mihitsy izay teniko izay. 24 juin zany nanapa-kevitra ny olona hoe andao rangaha tsika hiova, andao tsika hikarakara ny ara-panahy, andao tsika rangaha tena hiova hikarakara ny tempoly e. Dia jerenao tsara, tamin'ny andro faha-21 ny volana fahafito, zany hoe vingt, ohatra hoe vingt et, ohatra ho an'ny tenako satria io calendrier tsy grégorien ohatry ny antsika, fa tamin'ny faha-21 ny volana fahafito, zany hoe 21 juillet zany an, Tonga ny tenanareo. Ray volana. Ray volana. Taorian'ny nanapahana hevitra fa handroso amin'izay. Za miteny anao androany, tapaho ny hevitrao. Misy io ray volana io. Ianao aza kivy miantso, miteny, za hanao ny tempoly, dia mieritreritra ianao fa rahampitso hisy zavatra hiseho amin'ny fiainanao. Ny fiovan'ny fanapahan-kevitrao, tian'Andriamanitra ho hita ny ezaka ataonao aorianan'izay. Aleloia! Dia tonga ny fotoana, ray volana taorian'io, tonga ny tenin'i Jehovah. Izao ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Iza aminareo no efa hita an'ity voninahitry ity trano ity? Ohatry ny te hitendry. Tadidinao ve io fiainanao io? Tadidinao izy nareo no efa nahita ny fiainan'ireto olona ireto nilamina be taloha? Hoy ny olona nampahery anah tamin'ny taloha. Io fiainanao io Rado an, mbola hilamina be io aoriana ao. Mbola hiverina amin'ny laoniny io. Iza moa io nentiko amina tomobile tsara tarehy be zay? Fa io tomobile io efa efa miafina mitondra indray satria sao dia alain'ny olona tompon-trosa tamin'izany. Tena faly be tena hitako mihitsy hoe nahazo aina be nentiko anatin'ilay tomobile. Za miteny hoe potika ho amin'ny fiainako. Tsisy raisina ho amin'ny fiainako. Mbola hiverina amin'ny laoniny io. Hihoatra noho ny teo aloha. Andriamanitra eto tena miteny ary miteny aminao. Tadidio ny fiainanao teo aloha. Iza no mbola mahatadidy? Miresaha nareo mianakavy ao an-tokantrano dia samia miresaka androany. Nareo potika fiainana tsy mety mandeha ireo ny fiainana tao anatin'ny fotoana elaela. Katona taminareo ny lanitra. Dia androany, manaovy nareo jery, voria ianareo fianakaviana. Dia tena izy nareo no nahatadidy ny fiainantsika. Tadidinareo ve reto tsika taloha? Tsika ange reto taloha tena lamba be ange reto ny fiainantsika. Tsisy nahory antsika. Mandeha vacances ange tsika rehefa andro ohatr'izao e. Mandeha ohatr'izao ange tsika e. Sy ny sisa sy ny sisa. Jereo ity fiainantsika sisa. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Jereo manahoana izy izao. Ray volana tao aoriana, Mbola asain'Andriamanitra mijery aloha satria io iray volana io mbola raha jerena amin'ny maso maha olombelona mbola tsisy ininona nitranga aloha an! Eo le mandalo an'le fotoana mampisalasala ny olona toatry ny arakaraky ny ivavahana ry neny toatry vomey tsisy tsisy arotsaka tsia! Efa hitan'Andriamanitra ny fanapahan-kevitrao ary ho avy Andriamanitra Rehefa niteny Andriamanitra, hidina aho zao, tsy hoe teo no eo Andriamanitra dia nidina. Fa programan'Andriamanitra ny hidina. Na ho ela na ho haingana, miomàna ianao hahita ny fidinan'Andriamanitra ry Israely eo amin'ny tanin'i Farao a. Fa Andriamanitra tsy mandainga io Andriamanitra miteny hoe hidina aho zao. Ny izao amin'Andriamanitra tsy izao aminao an. Ianao mieritreritra hivavaka ianao androany, manatorana be izao ianao io, dia mieritreritra hoe rahampitso dia rahampitso dia hisy vola hisy hirandraka. Za ange ohatr'izany e. Hoy izy olona hoe ndao hanao fivadikanina fa potika io olana io. Za nieritreritra alarobia zany hanao fivadikanina, za mieritreritra hoe alarobia sy alakamisy zoma efa voaloa ny trosako. Efa ho un milliard. Efa miomakomana amin'ny paoziko hivoaka hoe tsy matahotra ny olona intsony aho satria hisy vola hisy trosa ho afaka. Aa. Tsy mbola nisy niseho. Fa tao anatin'io iray volana io, nasain'Andriamanitra nanao jery todika. Taiza ny fiainanao taloha, manahoana izy izao? Tsapanao mihitsy ny ngidiny. Tena ratsy izao fiainako izao. Eo ny fisalasalana. Androso asa hemotra. Tadidinareo ity teniko ity, fa ianareo ireo samy nandalo an'io. Nanomboka nivavaka nareo, nanomboka niaraka teto tsika. Eto am-bavaka. Dia ny fiainanareo eritreretinareo voa mey ratsy. Eto am-bavaka rahalahy fa tena eto am-bavaka ranadahy fa le vadiko mantsy ohatry ny vao mety tezitra indray ny vadinareo vao nanomboka nivavaka nareo. Marina izany sa diso? Ohatry ny vao mey ohatry ny ratsy le fiainana. Ray volana io! Tsy hoe ratsy! Andriamanitra efa nandray an-tanana. Misy zavatra efa ho avy any, mbola vao tso-drano aloha nomen'Andriamanitra, homba anareo aho. Ao anatin'io iray volana io ry Israely, ry Hagay, ry Josoa, ry Zerobabela, io iray volana io, mety tsy hisy ininona hitranga, fa za efa momba anareo fotsiny. Aleloia! Andriamanitra miteny anao zany hoe homba anao zany izy. Za matahotra intsony ianao. Efa nandray chèque ianao. Tsy ravim-bola fa chèque. Mbola tsy toucher-nao fotsiny iny fa efa anao. Za mino fa raha misy olona tsy manambola fa nomena chèque hoe toucher-nao ty am 20 am le 20 de inona zavatra mitranga eo tonga de efa faly fotsiny ianao noana sy noana ohatran'ny tsy misy zavatra vidiana fa miteny miresaka amin'ny zanakao eo calme fotsiny nareo fa hisy zavatra atao dadanareo fa de mijery an'le chèque ianao ny tsodranon'Andriamanitra ianao efa nandray chèque mbola tsy toucher-nao indry Fa efa anao, Aleloia! Fa raha miala eo ianao an, dia asorina aminao ilay chèque. Tonga ny faha-iray volana, eo ianao vao hiteny hoe tahaka izay aho tsy niala. Fa izay nandray chèque, hanomboka hi-toucher an'izany, Aleloia! Hanomboka hi-toucher an'izany. Tsy aza kivy ianao e! Aza kivy hoa ianao. Tsofin'Andriamanitra rano tany amin'ny faha 24 ny volana fahenina. Tonga ny fotoana, 21 tsy ampy iray volana ho ahy, haleloia, 26 juin, 21 juillet, ry havana tsy ampy iray volana mbola latsaka dimy andro. Ny Andriamanitsika ange ry havana ka tena Andriamanitra tsy maharitra ela zany e. Tsy vita ny mijery anao mijaly ela be io. Fanapahan-kevitra any aminao no tediavina. Aleloia. Tataitra amin'izay ny olona vonona. Tonga amin'izay Andriamanitra. Izao ny angatahako hozy Andriamanitra. Jereo amin'izay ary ny fiainanareo taloha. Manao ahoana izy izao? Nanomboka nitadidy teo amin'izay ny olona. Dry, za ange Andriamanitra taloha tena dry. Za taloha tena teniko anao rehefa nanomboka nivavaka aho dia Araka ny teniko taminao hoe nandeha ligne H aho zay mivavaka. Tena tsaroako ry havana izany hoe za ve efa ela aho no nandeha ligne H taxi be zany tamin'izany taloha. Teneniko anao an, tsy hoe mirehareha aminao fa fijoroana vavolombelona ity. Za nanomboka niasa taona 2000. Dia nandehanako taxi be voalo- nandehanako taxi be farany. taona 2000. Fa vao nanomboka niasa iray volana aho dia nividy tomobile, naloako traite tsikelikely. Dia nanomboka teo aho, tsy nandeha taxi-be intsony fa nandeha tongotra mihitsy satria nanenjika an'ilay traite aloha. Nandeha tongotra tsy nahafoy ilay volana taxi-be aho fa manenjika traite-na tomobile. Fa ny tiako tenenina anao, nanomboka teo amin'izay aho dia nanomboka nitahian'Andriamanitra, miasa, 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 dia nandeha tomobile foana amin'izay. Taona 2000 aho Nandeha taxi-be farany. Nanomboka nivavaka aho mars 2007, verina nandeha taxi-be, ligne H, le hitanao le manao le manenjikenzika ohatr'izao, le mitady andeha le izy de zay koa mbola andeha de le tongotra iray eo amle eo amle anona, de ity mitazona hoe ok mbola andeha koa zay e, aiza ity ny farany e, aiza ny farany izy ity. Ela be tsy nanao an'izay. Fa niverina hoa Rado Rakotosalama. Vakina tsara ligne H makaiza satria ireny misy hoe samy ligne H ihany mitovy ny lokony fa ny sasany makary sasany vakina tsara. Ty le izy ty le izy efa nitady andeha le izy vao fantatra hoe ino le tokony nakany. Hum. Zay le izy e. Fa nefa zay efa nanomboka nivavaka. Eo le ray volana. F'enao nanapa-kevitra andeha hivavaka. Fa mbola tsisy nil. Mbola voatsodrano fotsiny. Ho tahiana ianao raha miditra teny ianao mivoaka. Dia tahiana tokoa zany hiditra ligne aza dia tahiana koa mivoaka ligne aza. Fa ny tahiana fa ny ara-panahiko tsy nandeha ligne aza zany. Nanomboka nahita herin'Andriamanitra. Nanomboka voatorotoro, nanomboka voakasika, manomboka mihaino toriteny, manomboka taitaitra. Aleloia! Manomboka mirehatra, manomboka latsa-dranomaso. Fa ligne asa hoa, aleloia. Tsy olana ny ligne asa. Andriamanitra efa nitendry fa homba anao aho. Ny fandehananao ligne asa tsy hoe tsy momba anao Andriamanitra. Fa tadidio fa efa misy teny miainga any. Io teny io ke ho anao e, hozy Andriamanitra. Tadidio, teo amin'izay no nahatsiaro, ndry ohatr'izao ange za, ndry tobiko raha taloha nahafinaritra. Tena nahafinaritra ange ny tôbily, za taloha efa mivarotra tômôbila de na le tômôbila tsy de misy mpanana ireny no amidiko, de teneniko anao zany de miavakavaka izy, miavakavaka ireny izy, ray na roa ihany ny ao Madagasikara, telo, efatra raha be indrindra, ireny no tena mba mahafinaritra ahy le miavaka. Misy tômôbila anankiray zay tsisy afa-tsy zay ao Madaga hatramin'izao, mba teo nandalo teo amiko zany, fanaovana mandeha be zay. Reny. Dia eo zany any ambony ligne H ianao. Ny any mipetraka any amin'ny farany aoriana mantsy ianao dia ohatran'ny tsy omby ny tongotra na anao mivilana kely aty ny tongotra na le ape- atao ambonimbony. Frein-nareo atambatambaro. Dia eo ianao misy an'le varavarankely dia avoaka kely eo ny tanana dia maka rivotra kely. Rehefa misy olona fantatra dia asetrika kely hoe za ve dia nandeha ligne H. Mahatsiaro an'izany sisa ianao e! Taiza ny fiainanao taloha? Nanahoana ny endrik'ity tempoly? Tena nahafinaritra! Ohatr'izao aho Andriamanitra, alefako mihitsy ny clim, dia eto ny tanako dia mandeha ohatr'izao aho dia somary miavonavona kely rehefa dia rehefa mandalo olona dia mironfronflena kely dia a! Foizy ny tenin'Andriamanitra aminao androany. Ianao aza malahelo amin'ny fiainanao taloha izany. Aza malahelo an'ilay fiainanao teo aloha nanapahanao hevitra hanompo an'Andriamanitra. Tsisy dikany ireny. Hoy ny tenin'Andriamanitra androany. Mahereza nareo! Mahereza fa za momba anareo. Haleloia! Mahereza nareo fa za momba anareo. Haleloia! Araka ny teny fanekena nataoko taminareo. Fony nivoaka avy tany Egypta nareo, ary ny fanahiko mbola mitoetra ao anatinareo ihany, koa aza matahotra. Te hiteny aminao Andriamanitra androany. Tsy vao androany Andriamanitra niteny aminao. Hoe homba anao aho. Andriamanitra efa ela no niteny fa homba anao. Fa ny nahatonga an'Andriamanitra tsy nihetsika dia satria ny olona ataontsika ihany. Fa iny teny iny tsy niova. Ny hiverenanao no ela. Dia ilay tsodranonao hatramin'izay miverina ao aminao. Naverina ao aminao. Tsy mila manao tsodrano vaovao akory Andriamanitra, fa ilay tsodrano nataony taminao tamin'ny ianao vao nivavaka, dia nitsofany rano anao rehefa ianao hiverina avy nangatsiaka. Haleloia! Tsy mila mamorona tsodrano vaovao anao Andriamanitra. Efa nitsofina rano efa ela ianao. Ny ataonao fotsiny androany, ataovy indray ny tempolin'i Jehovah e! Ataovy ny tempolin'i Jehovah. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy Tompon'ny Sabata, no itsofako rano anareo rehetra rehetra eo, izay mandalo fahamainana, izay mandalo blocage, ohatran'ny tsy dia mandeha ny fiainana. Za te hiteny anareo androany, ny hiverenanareo no ela. Dia mijoroa amin'ny fanapahan-kevitrareo, na ho vy na ho vato, na eritreretinao mbola tsisy zavatra mihetsika izany anatin'ny andro vitsivitsy, mijoroa, miandrasa an'Andriamanitra, fa miandry anao ny tsodranonao, aleloia. Aza matahotra. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny Maro, Indray maka koa, henoy tsara ity, rehefa afaka kelikely, hoe mampitandrina Andriamanitra, e! Mba tsy hahatonga anareo hiverina, mampatsiahy Andriamanitra, e! Efa hisy zavatra hihetsika an! Hitanao, io zavatra tenenin'Andriamanitra io, ampiroroko ny lanitra sy ny tany, ny ranomasina sy ny tany maina, hisy zavatra hifangaroharo. Ny zavatra mikorontana hatramin'izay maina tsy nisy nihetsika na rivotra ary tsy nisy teo amin'ny fiainanao. Fa nanomboka hisy zavatra hihetsiketsika mihontsakotsana ary io tsy zavatra farandro akory, tsy hoe zavatra potika amin'ny fiainanao. Mihontsakotsana ny lanitra dia midina izay tokony hidina. Ny tany maina mikorontana any amin'ny ranomasina. Ah! Zavatra mihetsika amin'izay ny fiainana. Haleloia! Misy zavatra hihetsika eo amin'ny fiainanao. Tsisy nihetsika io hatramin'izay fa hisy hihetsika, hisy horohorontany. Horohorontany hitondra inona? Hitondra voninahitr'Andriamanitra hameno ny trano. Aleloia! Zavatra hihetsika. Tena teneniko anao amin'ny anaran'i Jesosy fa hisy zavatra hihetsika eo amin'ny fiainanao eo. Hatrany anaty boîte aux lettres anao any amin'io herinandro io, hisy zavatra hihetsika any. Any anaty birao rehetrarehetra any, any anatin'ny fiasananao, any anatin'ny zavatra rehetrarehetra any. Misy zavatra amidinao mety alefanao annonce angambany amin'izao fotoana izao. Fa hisy zavatra hihetsika any. Any anatin'ny birao an'ny patron-nareo any misy fivoriana amin'izao fotoana izao, dia miresaresaka momba anao, dia mijerijery ny dossier-nao. Hisy zavatra hihetsika, hisy horohorontany hihetsika any. Misy situation ny olona hihetsika amin'izay izany manomboka eto. Satria io olona io nanapa-kevitra tamin'ny fahefatra amby roapolo ny volana fahenina, tonga aminy ny tenin'Andriamanitra, fa 21 ny volana fahafito, tonga aminao ny tenin'Andriamanitra. Aza matahotra intsony ianao. Fa hisy zavatra hihetsika. Apetsehako. Aleloia! Nampifalifaliana amin'izay ny olona. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Eh! Mbola tsy miova ange za e! Anà ny volamena, anà ny volafotsy, adalan'ny olona, ny olona nivavaka, ry havana malala, ny tsy nahandry an'Andriamanitra dia manao pacte amin'i Satana mba hazahoana volamena sy vatosoa. Andriamanitra miteny aminao anao, tsy miova ny Andriamanitsika, an'Azy ny fitahiana, an'Azy ny fahasoavana, an'Azy izao rehetra rehetra izao. Ry havako malalako tiako indrindra, diso hevitra ianao raha hifindra. Diso hevitra ianao raha hiova lalana. Hoe tsy andrinao Andriamanitra, tsisy fitahiana amin'Andriamanitra. Misy ao, hoy izy Andriamanitra, tsy miova any volafotsy any volamena. Ny voninahitr'ity trano ity any am-parany any dia ho lehibe noho ny teo aloha, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Eto amin'ity fitoerana ity no hanomezako ny fiadanana. Aiza? Eto amin'ity fitoerana ity, eo amin'ilay tempoly izay naorinao. Izany hoe ianao manorina inona izany ianao? Manorina toerana. Ampiadanana anao. Ianao ihany no manorina ny toerana ampiadanana anao. Izany hoe raha ho aorinao haingana io dia tonga haingana, raha ho aorinao tsara io dia tonga tsara, raha ho aorinao mafy io dia miorina mandrakizay ny fiadanana eo amin'io. Izany no mahatonga antsika tsy manao an-kilalao ny ara-panahintsika ry havana malala a! Ny ahy, mivavaka fiambenako, Ady fiambenana ataoko amin'ny alina, tsy atakaloko baolina na finale ary tsy fantatro ny lerana finale. Humm rahampitso ihany iny dia jereko amin'ny facebook iza no naharesy iza no tsy naharesy e! Mba mioraka rery ohatran'ny tsy nahita ao aho. Hay tsy nahafaty penalty eo ny Mbappé. Za amin'ireny a! Tena mamono baolina ao amin'ny satana aho amin'ireny anaty fandaharana a! Ny olona re tena eh mitomany, resy ve ny France? Ka iny hitako ihany iny rehefa avy eo, avy eo aho mijery an'iny aho de za rery, eh na resy na tsoa eh, azoko atao zany e! Fa ny Andriamanitra, ny fanamboarako ny tempoly tsy hatakaloko an'izany mandrakizay mandrakizay. Nga Mbappé mbola nahita ny adiresiko ity Rado mba misy misy kely ho anao fa tena tsy nahita ny adiresiko, ny Andriamanitro mahita ny adiresiko, alléluia! Mahita ny adiresiko, mahita ny boite aux lettres-ko, mahita ny momba ahy, mahita ny compte bancaire-ko, mahita ny amiko manontolo. Alléluia! Any am-parany any, izany hoe zavatra hiseho izany dia tsotra. Mbola tsara lavitra noho ny teo aloha. Mbola maninona hoe samia miteny mamerina mbola tsara lavitra teneno mihitsy ny tenanao e or tenako a mbola tsara lavitra noho ny teo aloha. Mbola ho tsara lavitra noho ny teo aloha. Alléluia. Zay ny amin'iny, zay ny tapany faharoa. Tonga zany an, lasa ny ray volana. Henoina ao amin'izay. Niaritra ny ray volana. Zay tena teneniko anareo an. Ny ahy tena isan'ny zavatra mahafinaritra anah, tena mahafinaritra anah amin'i Jesosy dia zao. Ny fiainanay an, ny fiainanay mianakavy kely, dia mba ohatran'ny mba zay mba voasoratra tao amin'io baiboly io dia tena niainanay, tena niainanay, tena niainanay. Tena teneniko anao zany. Tena zavatra voasarotr'soratra ao baiboly tena iainanay mivantana, tena mikasika ny ainay, ny nofonay, ny vatanay. Haleloia. Satria izao, hiditra amin'ny tapany fahatelo isika. Nozaraina efatra mantsy ny fanoratana ny Hagay. Ny tapany voalohany, ilay novakintsika teo, Hagay toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, fa, inona moa izy ity? Fampirisihana ny olona hanao tempoly. Tapa-kevitra ny olona niditra tamin'ny tapany faharoa tsika, dia ny fampifalifaliana ny olona. Mbola fampanantenana fotsiny hoe hilamina be io an, tsara noho ny teo aloha sy ny sisa. Izay ny tapany faharoa, tapany fahatelo amin'izay tsika izao. Ny tapany fahatelo an, dia tamin'ny andro fahefatra amby 20 tamin'ny volana fahasivy. Volana fahasivy. Hmm? Izany hoe telo volana taorianan'ilay fahefatra amby 20 ny volana fahenina. Fa telo volana katroka. Misy zavatra rehefa mamaky baiboly ianao misy zavatra ireny antony ireny an. Vingt ataoko ohatra foana hoa le izy hoe calendrier calendrier fampiasantsika izao an. 24 juin zany an, tapa-kevitra ny olona fa tena tsy nety tokoa ary tapa-kevitra ny andao hamboatra ny ara-panahy. 21 juillet an, tenenin'Andriamanitra hoe eh souvenir sisa ireny. Juin, juillet, août, ahoana moa zany e? Fahenina, fahenina, fahafito, fahavalo, fahasivy. Zany hoe juin, juillet, août, septembre! 24 septembre zany. Raha zay ny mora azahoanao azy. 24 septembre, tonga amizay ny tena miditra amin'ny tapany fahefatra isika. Fahatelo. Ka tsara fantatrao fa rehefa nozaraina efatra ny filazana ny Hagay dia ny tapany fahatelo sy fahefatra andro anankiray, fotoana anankiray nanoratana azy. Indray tamin'ny fahatelo fahenina volana, indray tamin'ny fahafito volana. Ny tapany fahatelo sy ny fahefatra tamin'ny fahasivy ny volana. Andro fahefatra amby 20. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Mila mifalifaly be mihitsy tsika eto androany amin'ity tapany fahatelo sy fahefatra ity kosa e! Mila mifaly ianao! Tonga dia tena mifalia nareo mianakavy, mandindihiza kely, misaotisaotia mihitsy ho an'i Jesosy, mihirakora Aleloia na mbola tsisy ininona ary fa tonga eo amin'ny tapany fahatelo sy fahefatra, andininy fahafolo. Ary tamin'ny amin'ny fahefatra amby roapolon'ny volana fahasivy, tamin'ny taona faharoa nanjakan'i Dariosy no nahatongavan'ny tenin'i Jehovah hoe tamin'i Hagay. Andininy faha-11. Mariho amin'izay aho manomboka eto amin'ny Baibolinao. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny Maro, Andeha maka hevitra amin'ny mpisorona hoe, Raha misy mitondra hena masina eny an-tsisin-dambany, ka voakasiky ny sisin-dambany ny mofo, na izay voahandro, na ny divay, na ny diloilo, na izay mety ho fihinana, moa ho tonga masina va ireo? Dia hamaly ny mpisorona ka hanao hoe, Tsia! Ary hoy Hagay, Raha misy maloto amin'ny paty mikasika ireo, moa ho tonga maloto va ireo? Dia hoy ny olona, Ho tonga maloto ireo. Namaly amin'izay Hagay. Dia namaly Hagay ka nanao tamin'ireo hoe, Tahaka an'izao eto eto anatrehako ireto, izany ireto olona ireto, ary tahaka izany ity firenena ity, hoy Jehovah, ary tahaka izany koa ny asan'ny tanana rehetra, fa izay eterinao dia maloto. Hmm. Koa masìna ianareo, hevero ny hatramin'izao andro anio izao no makaria. Eritrereto amin'izay izany ireo telo volana lasa, Dia fony tsy mbola nisy vato nifanongoa teto amin'ny tempolin'i Jehovah. Fony tamin'izany andro izany, raha nisy nankamin'ny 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 vary 20 mifatra, dia folo ihany. Raha nisy nankamin'ny vatana fanantazana ranom-boaloboka anaty 50 mifamarana, dia 20 ihany. Naverin'Andriamanitra notsinjovina anie raha nisy olona naka vary 20 kapoaka, ohatra, dia mahavariana fa folo ihany ny voaangony. Raha nisy indray naka ranom-boaloboka, in-dimampolo famarana, dia 20, ohatran'ny eny am-pangala-danja any an-tsena indray izany hoe kapoaka misy tsy milamina, dia efatra kapoaka no ataonao, fa rehefa tonga any an-trano, roa kapoaka iny sisa, nefa ianao mi-payer efatra kapoaka, ohatr'izay izany io an, tamin'izany dia efa nisy mpangalatra kapoaka. Ny vary may an-drivotra sy maty fotsy sy ny avandra. no namelezako anareo tamin'ny asan'ny tananareo rehetra, nefa tsy niverina tamiko ihany ianareo, hoy Jehovah. Masìna ianareo. Hevero! Aleloia. Hevero ny amin'izao andro anio izao, na ny mankarỳ, dia hatramin'ny andro fahefatra amby 20 ny volana fahasivy, eny, hevero, hatramin'ny andro nanorenana ny tempolin'i Jehovah, mbola ao an-tsompitra ihany va ny voan-javatra? Na dia ny voaloboka sy ny aviavy sy ny ampongabendanitra sy ny oliva aza dia tsy mbola mamoa hatramin'izao andro anio izao no hitahiako anareo. Aleloia. Amen. Tonga ny fitahian'Andriamanitra. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Mbola ao an-tsompitra va ny voan-javatra? Ny voaloboka sy ny aviavy sy ny ampongabendanitra sy ny oliva aza dia tsy mbola mamoa hatramin'izao anio izao ny hitahiako anareo. Izany hoe, raha ho an'ny olona hafa mbola tsy tonga ny vokatra, mbola tsy mamokatra ireo. Ny an'ny olona rehetra ny fitehirizana mbola tsy misy voan-javatra ao an-tsompitra. Fa ny olona anankiray manapa-kevitra, io fotoana nitahian'Andriamanitra an-dry zareo io dia mbola tsy fotoanan'ny aviavy sy ny ampokaben-danitra sy ny oliva. Fa Andriamanitra efa nanome toky, efa nasehon'Andriamanitra fa tonga sahady ny an'azy. Ny fitahian'Andriamanitra aminao tsy miankina amin'ny saison an-javatra. Oha, haka ohatra akaiky ahako. Haka ohatra akaiky ahako. Rehefa any Madagasikara, efa zay mivarotra tomobile efa hatramin'izay. Fa tena misy saison any io a. Ary ny tomobile amidy a, mila mampiasa saina ianao fa misy karazana tomobile mety sy tsy mety. Rehefa akaiky vacances, rehefa manomboka volana mey ohatr'izany, avril, mai, dia tomobile amidinay a, matetika ireny le monospace ireny, le mahazaka olona maromaro, break break, fetina vacances, ireny no mandeha. Rehefa le andro, hitanao le andro janvier, février ireny, aviavy orana ireny, matetika ny tena tian'ny olona quatre quatre, somary quatre quatre avoavo, lalana ratsy malamalama ny rano miakatra, misy saison any daholo zany. Rehefa akaiky faran'ny taona de le luxe luxe ireny no vidianao, entin'olona mandeha mivavaka, mandeha reveillon. Fa za te hiteny aminao fa ny anay koa misy karazany tôbily eo aminay fa rehefa handeha koa io na tsy saison any ary de mandeha rehefa zay ny tahian'Andriamanitra anao. Tsy miandry fotoanan'ny olona zany ianao. Tsy miandry an'izany ianao hoe mbola tsy fotoanan'izao zany, mbola tsy fotoanan'izao zany fa rehefa Andriamanitra manapa-kevitra hitahanao izay niankina tamin'ny fotoana nanapahany hoe ianao zany an, niankina tamin'le mbola tsy fotoana ny ampongabendanitra. Fa le olona nanapa-kevitra dia nikotian'Andriamanitra ny fotoana, ny efa-bolan'Andriamanitra efa-bolana ihany. Tsy tonga ny ampongabendanitra ny olona fa ny anao tonga. Ho gaga ny olona. Misy ny atao hoe vary aloha. Nareo mbola tsy tokony tonga vary dia tonga ny varin'ny olona aloha. Fa ny anao ampongabendanitra aloha, fitahiana aloha. Fahasoavana mialoha. Ndana jereva amizay ao atsofotra eo ny tenin'Andriamanitra. Ny an'ny olona mbola tsy misy, ny anao misy. Inona ny antony? Ka ianao nanapa-kevitra, ny olona tsy nanapa-kevitra, ny olona miandry saison, ianao tsy miandry saison ny fitahian'Andriamanitra anao. Fanapahan-kevitrao no ela. Fanapahan-kevitrao no ela hoa. Inona ary ny tsy hanapahanao hevitra e? Fa maninona ary ianao tsy manapa-kevitra e? Aleloia! Fa ho an'izay manapa-kevitra, Mety hiteny ny olona mbola tsy fotoana fivoahan'ny dossier anareo izao. Mbola tsy fotoana fivoahan'ny volanareo izao. Fa tsy fantatry ny olona fa ianao ange tany amin'ny fahefatra amby 20 ny volana fahenina efa nanapa-kevitra e. Ary Andriamanitra nanapa-kevitra hitahy ny fiainanao. Ny efa-bolana, ny telo volana, telo volana Andriamanitra. Ny efa-bolana nanoratana ny Hagay, ny iray volana nanakabahana, ny telo volana fitahian'Andriamanitra. Izay ry havana rehefa nanomboka nivavaka. Tany ho any amin'ny tapatapaky ny volana mars 2007 zay tamin'izany. Fa teneniko anao fa ny volana voalohany sy faharoa sy fahatelo izany mety hanahakivy. Fa ohatry ny hoe vao me latsaka lalina ny fiainanao. Eritreretinao izany hoe za nanan'olona vola, ohatra iray teneniko anao ty, za nanan'olona vola tsy tapaka, ny olona moa namboly tamiko be dia be. Misy tomobile anankiray an, Fidiko. Dia ho lokoina, ho hatsaraina zany an, dia mba amidy ambonimbony ny vidiny an, dia mba ahafahana mandoa vola ny olona. Zao ny zavatra tena nahakivy, neka nahakivy. Le tômôbile efa io. Dia ny nandokoana anazy tamin'izany nividy loko dia nividy vernis, mastic, retraretra, hatramin'ny karaman'ny, hatramin'ny karaman'ny mpandoko, hatramin'ny hofana salle, salle de peinture. Notrosaina tamin'izay. Satria maninona? Nasiana niandry. Satria ilay tomobile io efa hisy haka efa sûr hoe hisy haka ity dia aloha ilay izy. Vita amin'izay tomobile anaty salle de peinture io an. Ho avy ilay olona rahampitso haka ny tomobile. Novelomina ny tomobile anaty salle de peinture. Ho antsika izay mahay mécanique. Raha ao Rafaly Raheritovo. Tapaka arbracam ny tomobile. Eo am-pamelomana tsy velona. Maty. Nefa inona ny olana? Rahampitso ianao efa manao fotoana amin'olona hividy an'io tôbily io, ireo olona rehetra miandry anao ao ivelany ireo, miandry vola avy aminao. Maty ilay tômôbily. Hitako izany hoe tsy sahy mandalo eo amin'ilay, hitanao misy quincaillerie fangalana entana. Aleoko manodidina ary alavitra ary mody fa tsy sahy mandalo eo amin'ny radadatoa. Satria maninona? Ko tsy voaloa ilay vola. Mahakivy izany sa mahaketraka? Fa zavatra mahafinaritra, Andriamanitra mampahery ao anatin'izany. Devoly nge te hanao izay hakivy e! Fa tsy kivy, miaritra. 20, tapatapaky ny mars, izany hoe raha atao amin'ity izany dia ohatran'ny hoe tapatapaky ny vingt, fahefatra amby roapolo ny volana fahatelo. Fa teneniko anao avy niatrika ny mafy, niatrika ny mafy, fa nijoro tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Nanomboka nanompo an'Andriamanitra, na inon-kidona na inon-kiantso, haleloia, teo koa moa ny olona nampahery tamin'izany. Fa faharoa amby roapolo ny volana fahenina 22 juin tamin'izany, alohan'ny fetim-pirenena 2007, fa tena niposaka taminay amin'izay, nisy horohorontany nataon'Andriamanitra amin'izay ry havana malala, horohorontany fa tonga dia tonga ny fitahian'Andriamanitra. Navesatra ohatr'izao ny kitapoko tamin'izany nitondra fitahian'Andriamanitra. Souvenir sisa izany hoe tena taiza no nataontsika, na sakafo hohanina aza tsy misy. Tadidinao fa ny moto ako tamin'izany, mandeha moto mandeha miasa, manana 15 000 francs zay a, de iangaviana mihitsy le mpanao lasantsy eo Analamahitsy, efa tsy manome latsa- tsy manome 10 000 intsony fa 12 500 ny farany ambany, mba ataovy 10 000 moa ry fa tena de asiana lasantsy 10 000 de moto, mba hainao zany hoe moto de atao point mort ny anay taloha, moto midina any Analamahitsy iny de vonoina, point mort tsy misy ininona, farak'izay efa tady tsy handeha intsony vao velomina. Mandra-paha tonga any am-piasana, mitsitsy lasantsy. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, E, hotahiko ianao, ny voninahitry ny trano, mbola ho tsara any am-parany, fa ianao mila mijoro. Miverena amiko, amboary ny tempoly. Nanomboka namboatra ny tempoly amin'izay. Tsy hisy trano amboarina intsony koa e! Fa tonga dia ny tempoly amin'izay no namboarina isan'andro. Miara-panahy alim-bavaka, fifadian-kanina, vavaka rehefa sabata sy ny rehetrarehetra, nialana ny ratsy fanao. Nizongozona amin'izay tao an-danitra tao. Nisorory tany amin'izay tao an-danitra tao. Nikorotsaka. Le robinet nidy teo, nisokatra amin'izay. Nanomboka teo, mandrak'ity ny androany, hitoriako teny aminao eto, tsy nidy intsony ny robinet. Fitahian'Andriamanitra mirotsaka isan'andro. Fahasoavan'Andriamanitra iainana isan'andro. Ry havana malala, Hoy ny tenin'Andriamanitra maranako azy. Dia tonga fanindroany tamin'ny, any amin'ny andininy faharoapolo tapany farany, ary tonga fanindroany tamin'i Hagay ny tenin'i Jehovah tamin'ny andro fahefatra amby roapolo, nanao hoe, Io andro io ihany izany. Lazao amin'i Zerobabela governoran'ny Joda hoe, Ampiroko ny lanitra sy ny tany, dia ahoako ny seza fiandrianan'ny fanjakana, hofoanako ny herin'ny fanjakan'ny firenena, ary ahoako ny kalesiny sy ny mpitaingina ao aminy, ary samy ho lavon'ny sabatra ny namany sy ny soavaly sy ny mpitaingina azy, izany hoe ny olana rehetra izay nahazo. Ireo tsy fisiana, fahamainana, tsy fahombiazana rehetra ahoak'i Jehovah ireo. Andininy fahatelo amby roapolo, Amin'izany andro izany, hoy Jehovah Tompon'ny maro, dia horaisiko indray ianao, ry Zerobabela, mpanompoko, zanak'i Sealtiela, hoy Jehovah, ka hataoko toy ny fanombohan-kase ianao, fa efa nifidy anao Aho, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ianao io dia ho ataon'Andriamanitra fanombohan-kase ianao, dia izay rehetra alehanao Dia misy tombo-kase an'Andriamanitra. Ny ahy izay toerana alehako, mahavariana fa misy olona tsy mankasitraka izao toriteniko izao mihitsy an. Hoe tsy mety izao zavatra ataoko izao hoe mitantara fiainana dia mitantara hoe izany ohatr'izao dia mitantara resaka hatramin'ny resa-bola. K'inona ary no tantaraiko ry havana? Za tombo-kase. Tombo-kase izay rehetra alehako dia ataoko mahafantatra fa manafaka trosa Andriamanitra. Izay rehetra alehako dia ataoko mahafantatra fa manova fiainana Andriamanitra. Izay fiainana maina rehetra lalovako dia teneniko fa afaka ataon'Andriamanitra mahavokatra io. Izay lanitra amidy rehetra ataoko misy tombo-kase itenenako ny olona fa mamoa lanitra Andriamanitra. Amboary ny tempoly. Tsaharo kely aloha ny ara-nofo. Amboary ny ara-panahinao raha tianao hisokatra ho feno indray ny sopitrao. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra. Misaotra anao nahatrehina hatramin'ny farany. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Mino aho fa nahakasika anao izany. Za mino fa misy olona tena tefana izany androany. Maimaina ny zavatra iainanao. Maina ny ara-panahy. Ohatry ny midy ny robinet. Tsy tsy mandeha intsony ny ara-bola. Tsy ny fiovanao asa ny zava-dehibe. Fa ny tanjona androany, amboary ny tempoly. Karakarao ny tempoly. Karakarao ny tempoly e. Manam-pahevitra ianao androany hoe za Jesosy a, amboariko amin'izay ny ara-panahiko. Fa ny fanamboaranao ny ara-panahy, fanapahan-kevitrao no ela, dia nomboka hiasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Nomboka hiasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Ary hampitatsiaro anao fa tsy nilamina io fiainanao io, fa any aoriana any, aorian'ny hanapahanao hevitra, Hanomboka hiasa Andriamanitra. Hanomboka hitsodrano anao Andriamanitra. Hanomboka hitsodrano anao Andriamanitra. Hanomboka hikasika anao Andriamanitra. Io fiainanao io tsy avelan'Andriamanitra raha tsy faratapony io. Tsy avelan'Andriamanitra ianao io, tsy orin-java-tsoa ianao. Ho tahin'Andriamanitra anie ianao. Vonjeo ny tenanao e. Vonjeo ny ankohonanao. Amboary ny tempolin'i Jehovah, dia ho hitanao anie ny tahiana ny fiainanao. Misaotra anao izay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra anao izay Jesosy tamin'ity anio ity. Fa voarainay ny hafatrao. Haleloia. Izay Jesosy matoky fa hitahanay tsirairay avy ianao. Homba anay ianao. Izay rehetra manana fanapahan-kevitra eto hanomboka hamboatra ny tempoly, Jehovah Andriamanitra, sokafo an'izany olona izany ny lanitra. Hisy horohorontany ampihetsiketsehanao ao an-danitra ao, eny amin'ny ranomasina amin'ny tany maina. Hizatra hetsika eo amin'ny fiainan'ny olona. Dia hitondra fahasoavana. Haleloia. Hisokatra amin'izay ny ara-bola. Satria efa mandroso ny ara-panahy. Ho lafo amin'izay ny zavatra namidy hatramin'ny ela. Ho tonga ireo fitahiana nendrasana hatry ny ela, satria nanaiky hanamboatra ny tempoly. Dia hihoatra lavitra noho teo aloha ny fiainanay. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Misaotra, misaotra, misaotra Anao izay. Ary na hotahianao, samia miteny izy androany eto androany. Hoe Jehovah Andriamanitro ô, ho tahianao amin'izay ny fiainanay, fa aza matahotra fa ny tempolinao tsy avelanay rava intsony. Aza avelanao hatahotra ny aminao Andriamanitra ka tsy hatoky anao, fa omeo toky Andriamanitra mba hahafahany matoky anao, fa azony itokisana ianao. Ho tahian'Andriamanitra ianao aorianan'izao, fa mahasahiha miteny hoe Tompo ô, Tompo ô, ny tempoly tsy avelako ho rava intsony mandrakizay. Misaotra Jesosy a. Dera ny haja ny saotra sy ny voninahitra ho Anao. Misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ireto mpanomponao. Misaotra ny amin'ny fotoam-bavaka. Misaotra ny amin'ny teninao. Ny devoly sy satana tsy manan-kery tsy manam-pahefana intsony. Hanendaka izany. Tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana intsony. Handrava ny tempoly. Fa hitsangana avokoa ny fiainan'ireto olona natsangana tamin'ny tenin'Andriamanitra ireto androany. Misaotra Jesosy a. Haleloia. Amen. Ataontsika tery ty a, maranantsika ny fotoana androany a. Isarahantsika eto a. Dia samia mifalifaly a. Fahatahian'Andriamanitra ianao. Haleloia. Amen. Haleloia. Lohany. Haleloia. Ambony ianao, tsy ambany. Lohany aho fa tsy rambony, ambony aho fa tsy ambany. Manankarena Manankarena fa tsy mahantra. Mampisambotra aho fa tsy misambotra. Alohany aho. Lohany aho fa tsy rambony, ambony aho fa tsy ambany. Mandresy aho Mandresy ianao. fa tsy resy. Mahery ihany koa. Mahery aho fa tsy malemy. Alohany aho. Lohany aho fa tsy rambony, ambony aho fa tsy ambany. Sahy heverinao aho e. Alléluia. Tsy arak'izay tombantombanao tokoa aho e. Sahy lazain'ny Tompo aho e. Lohany ianao e. Lohany aho fa tsy rambony. Aleo teo anatin'ny sainao zany androany. Heverinao aho e. Lohany ianao fa tsy rambony. Tsy arak'izay tombantombanao tokoa. Sahy lazain'ny Tompo aho e. Lohany aho a. Lohany aho fa tsy rambony. Lohany aho fa tsy rambony. Ambony aho fa tsy ambany. Alohany aho. Lohany aho fa tsy rambony. Ambony aho fa tsy ambany. Manankarena Manankarena ianao fa tsy mahantra. Mampisambotra Mampisambotra fa tsy misambotra. Lohany ihany koa. Lohany aho Alléluia. fa tsy rambony. Ambony aho fa tsy ambany. Amen. Mandresy aho fa tsy resy. Mahery e. Mahery aho fa tsy malemy. Alohany aho. Lohany aho fa tsy rambony. Ambony aho fa tsy ambany. Alléluia. Tsy araka ny Efa mandeha ny vidéo ato a. Misy Vidéo tonga, ny fideranareo any an-trano any, tazomy ny fifaliana. Aleloia. Lohany ho ahy ianao fa tsy rambony. Araky ny fanapahanao hevitra ihany. Miaraka amin'ny fanapahanao hevitra. Lohany ianao fa tsy rambony. Ah! Alohany tadidio fotsiny loha fa. Mpanakarena ianao fa tsy mahantra. Mampisambotra. Alohany ah. Aleloia. Mandresy aho fa tsy resy. Azafady ah. Mahery aho fa tsy malemy. Alohany ihany koa. Aleloia. Manao veloma antsika rehetra rehetra. Amin'ny heriny indray tsika miara eto rehefa sabata. Rahampitso amin'ny 9 ora sasany alina dia miaraka tsika ao anatin'ny vavaka fiambenana. Rahampitso alina ao anaty vavaka fiambenana fotoanantsika. Aza adino fa efa mandeha izao ny radio antsika ny Aky Radio a. Http a point deux point double slash a www point andramokaiza point com afahanao miheno a ny onjam-peo a Aky Radio a mandeha isaky ny isan'andro a. Misy toriteny isaky ny adiny telo amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina dia amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito hariva ihany koa. Rahampitso izao no miverina ny fandaharantsika tamin'ny omaly zoma sy ny fotoam-bavaka sabata androany amin'ny folo ora sy amin'ny iray ora. Samia tahian'Andriamanitra, mahereza daholo, tia anao Jesosy, samia mahery, haleloia, amen.